Dry. Fa toa tonga sahady fa nga tsy nisy mpampianatra sa nirava loha mihitsy androany e? F'inona koa izany io? F'inona indray ity mampanjetoka an-dry toy io e? Tsy azoko mihitsy. Mbola ny fahafatesan'i dada sy neny ihany ve? Ekeko akia hoe tampoka ny fandaozany antsika ry Nesy fa mba miezaha hoa manamboatra saina amin'izay fa izy ireo anie tsy afaky ny hiverina intsony e! Humm, aza fohazina intsony ny fotaka efa mandry ry Fely a! Tsy dia izany loatra ny mampiasa ny saiko fa. Fa misy inona ry Nesy a? Nalefan'ny tompon'andraikitra tao am-pianarana nody aho fa tsy ekena intsony hono io saram-pianarana telo volana be tsy voaloa io e! Andriamanitro ô! Loza inona indray izany marina? Dia ahoana izany? Inona moa ny azontsika atao hoe ry Fely fa dia ny famonjena ny fodiana sisa no nanalana vokona. Izany rehetra izany aleokoleko ihany fa ny fanondroandroana ankizy mpiara-mianatra any tena tsy zakako. Ndana mody ry tsy kitaiko tsy vary maina hoy ny sasany maneso. Ny sasany indray hoe izao ny anay any ry kala olon'olom-poana ity rehefa miseho mahay sy manintsindry anay mpanana ny fahaizana ato am-pianarana. Sasany aza moa eo imason'ny surveillant général no miteny hoe tokony roahana any io ramose fa manamaimbo tanana ety fotsiny. Zavatra efa mahazatra izany koa ve ry bavy dia mbola atao mampihetsi-bolomaso sy androtsahana tomany toy io ihany a! Mangina fa aza be ranomaso eo ka! Zao ny teniko an-dry a! Lalana efa voasoritry ny vintana sy ny anjara ho antsika ny hahantra toy izao ka aza dia mampiasa saina loatra amin'izany fa samia tsika dahy mizatra miaina amin'izany. Ka le tsindrio fa lavo mihitsy anie ry Felo no tena tsy tantiko e! Raha mba mahay mipetraka amin'ny maha mpanana azy koa mantsy ireo be vola sy manan-katao ireo dia inoako fa tsy hisy na dia mpiditra-maso kely akory aza hapongatr'ireto masoko ireto. Nefa. Aoka izay hoa fa nesy koa o! Zao fa hiezaka mafy aho hitady an'izany saram-pianarana tsy voaloa izany dia amin'izay milamina ny sainao. Tsapako mantsy fa mbola tena tianao ny mianatra dia izay koa angamba no mahakivy anao toy io. Fely a! Amin'ity zara raha mahita saran-katsaha atao indray mandeha isan-kerinandro? Aleo amin'izao lesy fa azoko ajanona foana raha izay fianarana na dia mba saiky hiezaka mafy aza aho ny hanana na BEPC ihany aza aho. Tsia ry Nesy a! Zokinao aho sady solon-dray sy reny ato ka manana adidy hamaha ny olanao zandriko. Na amin'ny fomba ahoana na amin'ny endrika inona izany. Saingy tsy manan-jo hanao tao foana kosa anefa elah a! Ka hanjary hampitatra ny pitika hafa efa zary filalaontsika. Olon'olom-poantsika manodidina. Tsy misy ray aman-dreny mpifehy intsony. Koa tsy rariny ve raha hizorantsika izany lalana maha tsisy mpifehy antsika izany e? Eny mora ihany ranadahy fa sao sanatria ka ny singam-bolo natao tsy inona akory no hanjary voatelina tsy satry ka hahakendra sy handavo anao a! FM radio, tiako be. Mila mitroatra mafy tokoa ny zara-piainana eo anivontsika ry bavy a! Zary izay mitongilana sy tsy rariny ka mila mpamaly faty. Ny mahantra toa antsika izay mila fanavotana indray no manjary lasa fihomehezan'ny hafa sy lasa fanalan'andro mihitsy aza. Satriny aza ianao maloto mba hisy hitenenany hoe miala any indray ry be ordure. Efa izany lesy ny fiainana ka atao ahoana? Ary ara koa izany lohako izany ka. Bakao rano kely hoe lesy ary da azafady. Ary avy dia maka aina ary aloha ndry fa aleo aho hikaroka an'izay azo hohanina anio e. Andraso haka ny ranonao aho aloha. Mba misy fianarana miditra amin'ny lohan'lah ve lesy ry Mahandry amin'ity fatina jeu jeu an'lah tsy misy farany amin'ny finday ity? Tena manaitra koa nareo zany rabaintina ka! Sady manimba concentration tssy. Valio foana hoa. Mbola tsy hitan'lah zany hoe potehako sy hitsakitsahako ohatran'ny moka voahitsaky ny elefanty iny telephone an'lah iny. Amin'izay elah fay tsara. Oadray hoa ry laly e! Fa angaha moa izany bôbinareo no nividianana an'ity ko hoe aiza ho aiza amin'izany le asahinareo manitsaka azy hein? Na volako na tsy volako rehefa zay no hitako hahatsara an'lah sy ny fianaran'lah dia potehiko tsy hisindra fo e! Hein! Dia andramo ary moa ko! Ha! Fa sao dia heverin'lah fa mpanampin'lah na faikan'olona aza aho miresaka amin'lah io a! Radio. Za ndray no tandroan'lah! Rain'lah nge aly ty e! Raiko rangaha fa tsy reveko ny pasinareo ô! Sady efa manimba feeling no mbola miwatawata be tsisy point sy virgule ihany. Ary za aza anaovan'lah firesaka faikam-boto otran'izany fa tsy tiako an! Mananatra an'lah ihany aho fa efa lehibe moa elah ko! Efa tafita mandry ka ahoana inona ze lakana ny tanany fa tsy pahany avy hatrany. Mampatsiahy kely an'lah fotsiny anefa fa Sao dia tsy hahita ravina varatra aty amiko aty intsony rehefa miseho mahavita mandeha irery an. Ka ataovy bobaka fotsiny ny goûter any bandy dia tsy ho be filirony aminareo intsony aho e! Ohatra hoe mba vingt par jour minimum dia vita kabary. Vita kabary ah vita kabary. Izany no izy e! Ko raha tsy vitan'ny kabary ity fiainana ity ko. Tohizo foana lty fa ny arivo ariary omeko an'lah isan'andro aza mety mbola ho sintomin'ny fitsarana onitry ny tsy fahaiza-miaina an'lah an. Ze entinareo eo koa rangaha zakan'ny bandy e! Bandy zatra kopaka koa ange ny aty e! Tsy mikosomena amzay resaka bob zany. Hangalatra? Hum! Dia aza manantena ny hoe ao dada hitsetra ahy raha sendra voa amin'ny atao any an! Vokatry ny ditra ka dia zakao. Tsy raharahako rangaha fa vitako ny fiainako ô! Ary za koa manomboka androany tsy hi-boss zany tsony fa sao dia manantena tsy misy eo a! Za ndray manantena tsy misy e! Asa! Fa manantena inona avy amin'lah moa aho? Ditra sy tenim-boto? Elah no ahiako hanantena tsy misy amin'ny hoavin'lah ka dieny izao dia tongava saina. Mokondoa saina ihany matafa rabainina a! Iza no mahita raha mba hahazaka zanaka minisitra ny bandy dia ho lasa mpanao politika tampoka? Hisolo toerana an'i Rafozandahiny rehefa antsoin'ny ray hody any aminy izy. Manao fisainana angidina. Mampieritreritra ny ampitson'ny tony. Aleo ny ampitso nanambara azy. Radio, tiako be. Aa. Sady aleo koa hanala azy any ivelany any fa aleo be an'ilay werawera-nareo ato ka. Mila ho isan'andro ve rangahy? Na le film Brovers aza tsy lava noho ny watawatanareo isan'andro ato. Jereo tsara ihany anefa izay hitsahan'ny tongotra fa sao solafaky ny hoditr'akondro any ka ho potraka e! Zaza ratsy taiza. Iza tokoa moa no nitaiza azy e? Hum, tsy hoe manenjika maty aho fa hitako diso nampetain'i Saoly vadiko loatra izy mianadahy zanakay ireo fony fahavelony ka. Izaho koa moa revo nitady izay hahasoa ny fiainanay ka nanantena fa mba notezainy tamin'ny fahitsiana izy tahaka anjo pitik'afo ny navelany lalaoviko amin'ireo zanakay. Tsy maintsy mandray ny andraikitro anefa amin'ny maha ray ahy. Mahafinaritra ery izany mihaino hirahira amin'ny radio izany an. Mahamelombelona na dia tsy misy zavatra haiko aza. Fa maninona kosa ny vonoan'lah ilay radio e? Mandatsa fotsiny ilay hira mandeha ao anatiny ka tsy tiako. Sady misy resaka tiako atao aminao koa ry Nesy raha ny tena marina. Ka resaka inona ary izany dia hamonoana radio mihitsy e? Aleontsika miakatra any Antananarivo ry Nesy mba hitady asa izay mahasoa any a! Antananarivo? Hum. Ahoana ry Feno ny ahaizantsika miaina amin'ny fiainan'ny olona any amin'izany a? Rehefa any re dia ho zatra eo foana e! Inoako fa any mety mba ho tsaratsara kokoa noho izao ny andavanandrontsika. Dia ahoana no atao amin'izany? Ho fantatr'tsika akory aza ve izay fiara mandeha mankany raha miala ety? Efa nisy nanoronoroa ihany akia ny fomba sy ny lalana andehanana any raha ho any a! Fa izany hoe mila mandeha tongotra adiny efatra eo tsika izany vao mahita fiara andehanana ho any. Dia ahoana ny saran-dalana amin'izany? Misy asa tany ataoko am-paritra izay etsy amin'ny Rabe iza manomboka rahampitso dia izay no ataontsika saran-dalana ry Nesy a! Humm, raha hitanao fa mahatsara ve moa maninona e? Alamina ny fandaharam-potoana izany dia manainga tsika. Vao vita fotsiny ilay asa ataoko dia manainga tsisy fepetra tsika dahy. Any mahita an'izay tokony hatao. An! Fa misy azo tsakotsakoina ve aloha ao e? Ie, apango no ao. Sady efa nafanaiko fa aleo aloha alaiko vetivety raha noana elah e! Nga ndry efa nihinana? Ka manjary tsy ampanolahy eoko. Elah anie no tena miasa mafy be dia mila tohanana tsara e! Za tsy maninona fa miafy kely eto loha. Tsy mety izany fa alaivo dia raha mihinana e! Sady efa nitondra mofo anana aho reto ataontsika loka. Eny indray ary ko! Ah! Hay kosa mbola misimisy kely ity ampango ity ko! An! Tairo ary fa noana e! Reo le mofo anana. Tokony hivavaka ange hono ry Fely alohan'ny hisakafo le tenin'le tao amin'ny radio henoko teo e! Humm, tsy misy an'izany re fa hohano ny hanina fa mangatsiaka. Ao ary ko! Mazotoa ianao. Fa tsy le mahantra ve itsy mivembena mandrefy lalana itsy aloha itsy? Kiaky sy neny ô! Zany loton'akanjon'le biriky lahy ty marina! Mihosina ohatran'ireny kisoa ireny. Aleo aloha enjehina fa omeko ny paquet io androany fa tsy mahay manaja tena. Niova ho mamo lava indray ve ry course vitsika sy Ludo a? Aa! Kiala tafitapaka marina a! Ludo a course vitsika. Aza mifanisy moral kely fa halako zao a! Tafitapaka angamba betsaka an! Ka hita fa ny tsy fahasahiako mijery an'ity amin'izao fitafiana mamoa-tsapony izao mihitsy no nisotroako toaka mba hamonoako ny eritreritro. Iza no tadiavin'ny kalako rain-dry zalahy hoe ino ny bavon'lah ry bôgôsy e! Lamaody kokoa io ry anona ka aza hidikidirana fa mahatsiravina a! Enao aza ity mamo ohatry ny kisoa. Mandry tsy mamo a! Hita fa mamo e! Juste un pince kely fotsiny. Goty kely ody corona nateliko teo dia mba somary sevaseva ny ahy io fa tsy dia hoe trop ohatran'ity fitafiana adaladala be anareo ity. Fa adaladala amin'ny anona ahoana koa ny lamaodinay e? Ka hita fa adaladalako. Sady fohy. Jereo ny amboniny toa zara raha tady kely fotsiny ity tanan'akanjo. Lamaodin'ny rajako be. Hita mihitsy anona hoe mamo. Ny bogosy rehetra aza vao mahatazana ahy dia misiotsioka ohatrin'ireny vorondolon'ny alina ireny ko rajako a rajako. Eeh, ny vorondolo tokoa angaha no isikanareo amin'izao. Ny fibedesan'i dada azo an'i anona rehefa tonga ao an-trano asiana rediredy ry anona fa izany beauté anay no ivaivaina a! Ataon'i dada maivoka tsara indray anona androany. Ravainina ve? Oh doi e! Maivana ohatran'ny taratasy elah hoy ny vazon'le zalahy zay. Tsy mikoty izany rabainina zany amintsika ry kala. Ary aza mikisikisina be aty aminay aty rangaha fa mandoto ny body-anay vao mividiana ry anona fa sh. Hay dia efa mahasahy manilikilika koa kala mena volo be ty. Hum hum. Mazaka tena koa rangaha ny bandy fa tsy mila fanampiana avy any ivelany a. Ay! Ay! Mahazaka tena marina. Mahereza e! Aleo aho hialoha lalana aloha fa tsy te hahita ny anona vaky iray ety an-dalana ety. Esy aho e! Oay ry Fely e! Jeren'lah ange ireto tomobile aty e! Tena ohatran'ny vitsika ireto izy marina. Dia jereo koa iretsy trano iretsy. Andriamanitra ô! Ireo ve ho tadidy hoe tia an'i anona na tia an'iza raha sendra mandeha mivoaka lavidavitra? Tena trano anie izany e! Mba mitenena re ry Nesy mora fa mahamenatr'olona. Hitako. Mba misehoa aloha tsy dia vahiny be fa hitady vola ange ny atao aty e! Ndao aloha hiampita hiaraka amin'ireto olona ireto tsika dahy. Atao ahoana koa lesy ny hiampita amin'ity arabe feno tômôbila tsy mijanona ity a! Omeo ahy ny tananao dia ndao hiaraka amin'ny olona fa aza saro-tahotra eo e! Ndao ary e! Izay izao dia naninona? Dia ho aiza izany tsika dahy ireto ry Felo? Ndao fotsiny aloha hizotra amin'ity sisin-dalana ity dia tsy hahita toerana azo isitrihana ve tsika na dia anio fotsiny aza rehefa any alohaloha any e? Sady izahay efa tena vezana be mihitsy izany fa ela be ve rangahy vao tonga taty ilay tomobile nitondra antsika? Andao fa oay! Ohatry ny tazako misy ankizy maromaro milalao ireo izany e! Dia misy olon-dehibe tsirairay matory koa. Anatony eny aloha tsika dia anontany sao misy azo isitrihana eny aminy eny na dia androany fotsiny aza. Eny tokoa. Fa maloto kely daholo anie izany rankizy tazako izany ry Fely e! Na ny volony aza toa tsy mba nirotana mihitsy fa mitambatambatra be. Ka ny savony kosa efa mampiteny ny moana ny vidiny koa aiza ny ankabeazan'ny olona no tsy haloto kely toy izao e! Tany amintsika ary zara mba nisy lavenona mololo sy maika mba azo idiovana. Humm, tonga tsika efa mandana ary aloha manontany olona e. Mba miverena kely aty hoe enao iny ry Tinah azafady e! Enao nge izany antsoiko izany e! Zay indray ry dada sy ny sermon amin'izao. Aleo miverina fa sao hiova zavatra hafa eto indray raha modiana manao be marenina eo. Oui dada! Fa dia efa lany henatra mihitsy ve nareo ry Tinah no zao akanjo entina mivoaka any ivelany any a! Sa dia vehivavy tsisy fotony mihitsy ny fiheveranao ny tenanao no Fitafiana mihanjakanjaka toy izao no anaovana? Dada koa rangahy tsy mafana be re ilay andro dia. Mafana be ilay andro dia handeha hitanjatanjaka eny imasom-bahoaka eny e! Aiza moa no tsy hirongatra amin'ny fanolanana, ko izao moa no ataonareo zatovovavy ankehitriny ko! Ny lehilahy foana no mena tsiny sy arahan-tsazy amin'ity castration castration nefa ny ankamaroanareo mihitsy no miantso lehilahy sy mandranitra ny filany. Neny dada koa! Ohatrany dia efa inona ery ilay akanjo anaovan'ilay olona no dia hanalavana kabary be ohatr'izany. Za moa lava kabary foana aminareo ato an-trano ato ko. Tsy afaka mba manitsy anareo amin'ny maha ray ahy mihitsy aho fa vao mananatra kely dia be sermona sy lava kabary. Ko nareo kosa ange efa zatra mijery sy mitafy ny fitafiana antitra be taloha ireny dia tadiavinareo hanaraka an'izany koa izany izay e! Ko raha tsy goaika kosa izay ko. Tsy ho akorain'ny ankizy mpiara-mianatra ve hoe iny kala masera? Fa ratsy be angaha aminareo izany lazain'ny namana hoe masera izany ka? Maotina anie ianao matoa ataony an'izany ka tsy tokony faly aza ve? Dada ve moa tsy aleo ny maty omby iray toy izay resy tohika e! Lasa hisolo akanjo aho aloha raha vita ny kabarinareo e! Tsy raharaham-pirenena akory ny fiainan-tokantrano ry Tinah ka hiandry hahavita zavatra na taom-baovao vao hikabary a! Za raha mbola mahita anareo mivoana koa an! Tsy maintsy mikabary na isan'ora na isan-tsegondra aza. Ary mandehana tonga dia soloy re fa tsy te hahita anao hanao an'ireny ato an-trano ato aho a! Endre ry dada Randria ô! Mahatsiravina. Vao ary am-bavahady ny bandy dia efa maheno akoholahy maneno sy akohovavy mikoraraika ve a! Hay miala ny ray dia mampiseho ny talentany koa ny ray e! Ny vehivavy manao fitafiana tsy fampiseho masoandro dia ny lehilahy indray ity mimamo tampona sy mihosombovoka ohatran'ny kisoa. Ary ovain'lah atao inona ilay télé fa tsy hitan'lah angaha za mijery vaovao io? Ka efa mandeha izay ilay série reveko be iny rabaina a! Nareo koa tsy. Ko maninona raha any an'efitranon'lah any elah no mijery fa tsy manapaka fifantohan'olona eto fotsiny? Fa tsy kobonareo aza ve hoe efa sevasevany be le bandy e? Ataonay ahoana ny hiakatra an'io tohatra io? Nampiakatra ny vera tao am-bava na haiko ny hiakatra ny tohatra no tsy hahay. Ary mandehana miakatra any fa tain! Mifofo toaka nareo. Na tsy hampiasa lay misy odimoka tsony aza mahafaty moka mihitsy. Ary aza mifanositosika rangahy fa mahay mandeha normal anie bandy e! Normal angaha? Ny tena laza mila tsy voaharin'ny lako normal. Rahampitso rehefa misava ny toakan'lah tsy maintsy miresaka amin'lah aho. Ein, dia samia ho tahian'Andriamanitra ho tratran'ny rahampitso indray izany e! Manirikiry izany ra olona ka. Eo aloha izany ry Ernest miaraka amin'ireo olona ireo fa za andeha hitady tsakaranon'olona any raha mahita. Dia tsy mandeha lavitra be fa sao very any ka ho loza. Eny lesy ry Fely a! Dia mila mizatra an'izao mangataka izao izany mba hahitana izay handokanina fa raha tsy izany dia mandry fotsy lava eto. Tena henjana ilay fiainan'olona eto fa na ny hanina hita ao anaty bakan-jôridira ary dia itedivana sy ifampikasihan-tanana mihitsy indraindray. Eish e! Mafy tokoa aloha izany hoe noana e! Hany ka zara aza misy pitiny vita hifandrombahana. Fa naleoko ihany niaritra ny tsy mandava tany an-tanàna toy izay hiaina amin'izao fiainana izao saingy tsy tiako ny hiteny amin'i Felo hoe ndao hiverina hody fa sao ho tezitra eo izy. Dia tsy maintsy miaina amin'izao izany ko. Mba mangataka re tompoko ô! Ramose a, mba omeo izay misy re tompoko fa tena noana e! Izany raha mba norarahiny akory nefa dia vola be no lalaoviny ao anaty fiara ao. Dia tsy mba nahafoy ariary zato tamin'ireny ve izy mba omeny anay mahantra e? Indray misy fiara iray mijanona fa aleo mankeny. Manao ahoana ramose? Mba mangataka izay fo re tompoko fa tena noana e! Ramose mba omeo moa fa mahantra e! Dia tena feno mpangataka koa eto ambadin'ny letiko. Mampalahelo ahy ery ity tovovavy ity mitalaho sy manambara izay marina ao am-pony fa tsy mba misoloky na manao hafetsifetsena tahaka ny ankabeazan'ny mpangataka eto Tanà io. Lasa lovana fitaratra dia omena azy ity 2000 ity fa Ity ry tovovavy a! Oay ramose, hay tena misaotra anao dia tahian'Andriamanitra sy ho ambininy amin'izay atao anie ianao. Masoava re e! Tso-drano re izao. Zava-mahery tokoa izany na dia hoe olona toy ireny aza no manome azy ka tsy azo tsinontsiniavina. Misy manam-panahy tokoa ny olombelona ka mahay mankasitraka izay atolotra azy. Fa ny ahy izy dada e, arakaraky ny hiadanany sy hanomezana azy no vao mainka ohatra ny maniraka azy dingin-drambo. Hum, manahirana raha toa azy ireny daholo ny tanora ka. Marina e. 2000 ariary be izao omeny ilay ramose marina. Maromaro ny tahaka azy fa mba avotra ihany ny kamboty. Ary aleo afitsaka aloha sao biriden'ireto ankizy ireto indray ity vola ity fa jereo ry le badoda sy ny namany efa mijerijery be maharikoriko. Mba ataovy moramora kely azafady ilay fatina JBL nareo fa mamono sofina be e! Ok izay le roro ny hira alefa nefa ny tenanareo ihany no asian'ilay hira mandeha. Sahala mitapy. Inona indray ny skill e? Zaho aza ilana vaniny fa tsy reveko a! Sady ny bandy mba hoe haka feeling maraindraina ko inona fa tsy ny loton'ny mpanehaka indray ny rano saikisasana. Hay ianao ilay volume rangaha fa tsy ifandrenesana a! Akapohy amin'ny varavaram-pitaratra ny loha rehefa tsy mahazaka e! Be menomenona tsy. Ary angaha tsy handeha hianatra sa efa tapi-pahaizana hono zato izy? Hianatra? Tsy aleoko ve mikitrika toa anay dia hita taratra hoe bado? Toy izay miseho ivelany hoe mpianatra toa an'i anona nefa eto fotsiny mody hoe mpianatra. Anampenana ny mason-dRabainina fa tonga any dia lozana miaraka amin'ny bandy fotsiny. Tsa! Tazako ange nareo sy ry kala Lucia miaraka amin'ireny bandy rastaman tsy mahahogo volo ireny e! Hoy aho hoe aa! Raha ohatran'izao ihany ny atao hoe mianatra aleoko ihany mitaingim-parafara. May vava tsa! Ka marina izany ka! Ary tsy ilaina mitati-dresaka any amin'i Dada any fa ataoko maivana noho ny tsikafona. Ho lazaiko aminy koa i Anna tsy mianatra tsy miasa io fa lozana miloka sy migoka ary mifoka ireny, ho doubler-na ny domy amin'izay dia tapina tsara. Tsy mandaitra amintsika intsony izany fandrahonana izany ry Anna a! Nenay sy Rabainina mitady mampifamatotra efa tapaka. Efa tsara tso-drano be aho hoe manaova izay tian'lah atao elah. Ataovy sérieux. Ary mianga-janaka mihitsy izany ry dada avy izay fehezana ohatran'ireny kitay entin-davitra ireny moa ny henjana izany omena autorisation de roro a! Eh zany izy hoe henjana ko! Ampitahan'ny lakana sy ny zatra. Tsy manaiky an'izany kosa rangaha fa mila mitovy ny zon'ny lahy sy ny vavy amin'izao miralenta efa malaza be izao a! Ary ataoko mahita ahy iny raha vao tafaresaka amin'izao. Raha tsy ianao no ataony mahita faisana. Manamafy aho sao hipoaka ny ady lehibe voalohany eo aminareo mianaka ka hifanabomba am-pitoerana ato a! Samy manana ny tafony koa io ka tsy hifanamaivana mihitsy e! Raha mitondra izy za koa mba manana. Ntsoo! Aza maka lagy e! Aza maka lagy e! Andeha hibosy koa ny sipa aloha fa sao tara e! Ataovy hitan-dRabainina indray izao sorta kely zokin'ny caleçon-ny anona izao fa asa angamba fitafiana hafahafa be tsy. Ferme la bouche e! Fa tairo aloha mba entiko ilay scooter any aminy fa tara e! Fa nankaiza nenareo no aty amin'ny bandy indray no mitady tongotra andehanana? Hum! Za koa izao io efa andeha hanala azy fa hainareo ihany fa vendredi magnifique androany e! Tairo aloha rangaha fa ny ahy midonaka be tsy haiko hoe maninona. Raha tsy izany firy andro aho izay nandeha tongotra foana? Oh! Segment voa amin'izany. Maninona raha asaina amboarin-dRabainina fa tsy ny aty no tadiavina hosimbaina e? Tairo rangaha fa tara fa zzz! Hangataka afo amin'ny maty koa ve no any amin-dRabainina no hihanta amin'izany? Tairo hafa ry mahandro koa rangaha zzz! Omeo vaintsany ary aloha ataoko frais de eto any e! Siana koa izany dia vola foana. Iny dia omeo ny lakile fa zzz! Hum! Iny. Dia mitandrema fa efa manao mitapitapy izay ny accélérateur-n'io a! Haiko foana io e! Lasa fa tara. Ramose a! Ramose! Aleo sasako ny fiaran-dRamose dia mba omenao vola hividianako sakafo. Manao ahoana lahy? Manao ahoana tompoko? Amin'ny fomba ahoana moa izany no anasan'ny lahy ny fiarako ety nefa aiza vao misy rano miala ety? Ao Ramose fa haka bidon haingana aho hitaomako rano dia sasako ny fiaranao avy eo a! Vetivety ange ny hanaovako an'izany e! Koa tsy ho alina eto ny andro raha hiandry an'izany? Dia tsy omen-dRamose ho sasako ve izany ny fiaran-dRamose e? Ndry, misento lalina ilay tovolahy. Aleo vonjena ihany izy aloha fa mba manan-janaka lahy toa azy koa na dia adala sy tsy miraharaha aza. Fiarako rahateo efa maloto be sady raha mahandro andrasana anasana io tsy hisy mihitsy ohatran'ny vidim-piainana amidiny izany. Zao angamba mety e! Hoe ahoana tompoko? Miakara ialahy ato anaty fiara dia ndao eto eny amoron'ny sisony ny fiara dia any ialahy manasa azy tsara. Ahoana? Mety? Marina hoe ramose? Tena misaotra anao tompoko. Nefa. Miakara lesy fa za misalasala eo a! Eny ary tompoko. Lasitsika izao a! Amin'izay ialahy migalabona tsara amin'ny rano. Tsy nampaninona azy akory ny nampiditra tamin'ny fiarany. Amin'izao lotoko izao. Isaorana izy aloha fa mba sitrany hay sakafo androany ho anay dahy indray izay vola azoko aty e. Inona daholo izany ireto entin'lah ireto ry Fely a? Toa iray sachet be. Mba mety ny natao ry Nesy dia nitsikian'ny vintana a! Mba sendra ny ramose tsara fanahy be aho androany. Nasainy nanasa ny fiarany dia nomeny iray alina be izao! Efa karama mitany angady iray andro be izao izany raha ny maha ketraka tanindrazantsika anefa dia azoko tapany hariva monja. Tsara kosa lesy izany ko! Dia inona avy izany ny ato? Sakafo masaka vitsivitsy ihany no ao fa nividianako ragla lehibe ny vola sasany mba hanaovana lay kely hisitrihana fa mampijaly le moka ety. Hay e! Fa mba teneno kely ry Fely le lebadoda sy ny namany ireo fa za ange an'in'iny sady kôtikôty iny foana rehefa mandeha irery e! Ratsy saina be mihitsy ireo. Aiza izany indray ny fikan'le mena volotava nandrongo be iny e! Ataoko mahita raharaha iny a! Ny anabaviko no adaladalainy. Sady tsy mitovy amin-dry Lenaivo any an-tanàna mihitsy ny firesaky ry zareo fa manao resaka tsy ratsy sy hita tsara izany. Efa masaka potony hono ity ity sipa ity hoy Lebadoda mantsy an'ireo namany. Dia miaraka manao tehaka hafahafa izany ry zareo. Humm. Hano aloha ireto hanina ireto fa rahampitso zalahy teneniko e. Dia ndry koa aza dia miala lavitra amin'i mama zety fa manaraha azy foana rehefa mangataka. Fa za tokoa nge ry Felo omaly nisy nanome 2000 ariary be izao dia mbola nampirimiko aty izao ny 1500 e! Fa ny 500 nividanako an'ilay mofo nohanintsika iny. Ataoko ity fa dia mofo hitanao narian'ireo mpanankarena ange ilay nohanintsika iny e! Aa! Za ary gaga hoe mba nadio indray izy izany fa tsy toy ny mahazatra. Manangona ihany dia ampirimo tsara rehefa sendra mana milatsaka toy izany fa mila vola tsika dana dia hanamboarana trano barika kely aza. Eny lesy a! Ary elah hoa toa tsy mihinana an'le mofo dipaina sambosa mihitsy e! Hoano akia fa za ange efa nividiana an'le ramose izay gateau be dia efa voky be e! Hay! Saika mba hitondrako an-dry aza ilay izy fa menatra indray aho. Sady sao dia ho bedin'le ramose eo hoe Anona no vidiany ho ahy dia entiko zaraina aman'olona indray. Fa tsara fanahy izay ramose izay a! Ndry toa natory am-pihinanana ilay mofo ilay anabaviko. Tsy laniny hatramin'ny farany akory ilay izy dia resy tory izy. Andraso aloha omena an'ireto ankizy mitanitany ireto ireto ity ambi-mofo ity dia Aza aza mivaivana. mikisaka any ireo fa hamelatra an'ity haromoka anay mahantra ity aho dia mba hatory koa. Maika hianoka ny nofo tsy ho tanteraka mihitsy mantsy. Mazàna tokoa mantsy izay mahandro itony dia manonofy hoe manan-katao sy mitaingina fiara raitra be kanjo hay mijanona ho nofy ihany izany fa efa misy lalana voasoritra hizoranay. Dia ny hangataka sy hanao boton'olona eny foana. Dia izany hatrany. Nefa tsy mahazo kivy fa miezaka mafy hatrany fa ny ampitso mbola tsy fantatra. Dia mbola tsy misy tonga ato an-trano ihany izy mianadahy amin'izao ora efa amin'ny valo alina izao. Manirikiry ahy mihitsy ilay fiarahamonina ato an-trano ato ka. Ny trano ity mikorontana ambony ambany. Asa hoe tsy mba nampianarina hampirina an'itony ve ry Tiana? Ny zaridaina ao ivelany ao korofotona sy lasa fanaovan'ny alika maloto fotsiny. Dia tsy mba vitan-dry mahandro ve ny mikarakara an'ireo? Hum. Fony fahavelombadika anefa dia voakarakara sy mahafinaritra ery ny tanàna tato. Zao rangako lasa tsy maha-te hody izany. Mba anarany fotsiny villa tsara tarehy ny trano fa dia madio ivelany ohatry ny fasana sisa ity izy. Jereo ange izany fatim-borodamba miparitaka eran'ny gorodona ato ambony ato e. Rofiko any tony na an'iza na an'iza dia hodorako tsy misy fepetra any an-dava-panariam-pako any fa mahaletra ahy mijery azy. Amin'izay koa fay tsara ny tompony ka tsy ho sahany ho tandrevaka intsony amin'ny manaraka e. Fa nankaiza daholo kay ilay lamba malotoko rehetra tato azafady fa omena an-dRasoa mpanasa lamba e! Ny ahy koa ary ilay jogging-ko mangamanga iny no mampipenipenina ato ka. Tsy hitako hoe aiza. Ah! Hay efa taitra ny sakaizan'ny alina. Tamin'ny firy moa izany nareo ireto no tonga tato an-trano fa toa tsy reko akory izay nidiranareo tato. Manontany anareo ange aho e! Za aloha Rabainina teo amin'ny tamin'ny 12 alina teo no tonga fa narian'ilay scooter an-dalana ny bandy dia tratran'ny nanosika moto aho. Mba tratran'izany koa indraindray e! Hay efa mahay miara-mody amin'ny vorondolo ary tiana tamin'ny firy? Eto kosa aloha tsy hisy hivaky hoe jusqu'à l'aube ny revinay tany amin'ny boite de nuit e! Angamba dia asa fotsiny raha fantatr'i dada izany. Tsy le rindrina efatra ange no anontaniako fa ianao ry Tinah e! I dada koa! Za tonga talohan'ny mahandro fa te hatory be aho dia tsy fantatro hoe tamin'ny firy aho iny tonga iny. Zay indray ity dia mitsatsaka be eo. Hita fa elah rehefa mamo be vao tonga teo dia tsy naharay tena intsony ko. Tazako ange iny e! Hifampimaso kiala fa miala wainina. Mamo hono. Hum. Nefa izahay omaly ary nanao loto no nandanianay ny fotoananay fa tsy nirevy izany. Aleo aloha mody saronana aloha fa hitakiana goûter misimisy indray kala rehefa avy eo tambin'izay. Zay dia ity indray no mitady hamoa-tsampona eo. Mahasosotra. Mbola voleko hidiny tsy voavahan'ny lakile any aminareo intsony ireo varavarana ireo dia aleo nareo hatory hiaraka amin'ny Milo ao tokotany ao fa taovy ihany e! Hum. Zany rangaha raha mba misy fahafinaretan'ny maso mihitsy miditra ato an-trano rehefa avy miasa fa fatim-borodamba ny solona savoka mameno ny gorodona. Tena manirikiry ahy mihitsy. Iny indray aloha dia tena itovizantsika Rabainina a! Za koa dia tena tsy mahita fafiny mihitsy miditra ato fa vao folo metatra miala amin'ny tsato-by dia efa manao do re mi ao an-tsofiko hoe zany indray no alaoala mandeha ao am-bovo ao. Tsy misy fiadanana ho an'le bandy mihitsy. Hita hoa lesy. Fa nataon'i dada aiza zany ireny lamba malotonay ireny e? Mandehana jereo fa any an-dava-pako ny lavenony dia ireny omena an-dRasoa sasany. Maninona tsara? Oh! Efa navadiky ny olona zezika zany ny mbalantsika ry bavy fa mahereza a! Andray kosa! Lamaody vao nivoaka daholo ange ireny fa naloto dia izay no tsy nampirimako azy e! Dia sahanareo kosa ve rangaha no nandoro azy? Zaza anaovana ranomasom-boay eo fa raha tsy tiana hisy ny fanindroany sy fanintelony dia asio toerany ny voro-dambanareo fa tsy hoe maloto dia aparitaka eran'ny trano. Zany hono ry Tiana a! Soa ihany ny ahy fa akanjo iray no may fa raha tsy izany angamba dia asa. Aza manadroadro eo koa ilay ratsy tarehy be ity fa mahatsiravina. Mandoava rehefa kiriko e! Jereo ange na ny fifandraisanareo tato an-trano aza lasa ohatran'ireny tsy mba mifanapa-tsinay ireny e! Mifanadroadro, mifametaka anarana, hum, mankaleo be. Izaho kosa aloha ry dada tsy manaiky fa tsy maintsy hividiananareo solon'ireny akanjo ireny aho a! Hosoloiko tokoa ireny ary rahariva ihany, saingy izaho no mividy azy sy misafidy izay mety aminao. Asm radio. Ah! Izay fa ndeha hiasa aho aloha. Fa ampirimo ny trano alohan'ny hianatra dia elah mikarakara zaridaina ry mandry a! Ataovy misy dila indray izay teniko izay mody eo a! Dia efa miomàna zany fa hirebareba amin'ny robe namasery ndry manomboka izao. Tss! Fa tsy kajy koa aloha izany hikarakara zaridaina izany e! Tokony mba maka sôlafa amin'izay ry Rabainina fa iza koa ny hihosona amin'ireo tain'alika be mameno voninkazo ireo? Za aloha tsy mahavita mampiritra an'izany fa ho any amin'ny namako aho zao hanala ny fahasosorako a! Dia efa mila miomana izany isika fa hiakatra clé de fa indray Rabainina rehefa mody eo rahariva e! Hidio tsara ny trano dia ndao samy hamonjy ny la vie indray izany e! Ndao ary ko! Izay ry Lebadoda a! Ataovy mbola maheno feo farany amin'iny anabaviko iny aho fa dia ataoko mahalala ny anarako elisan'ireo a! Hum! Tsy ampahafirin'ny tolon'omby efa nataoko mantsy lisany. Bandy mandeha cola ireo lisany ko mianatra mitsapatsapa. Dia asa io izao fa tandremo lisany ange hoa e! Cola ity atao be ambosika dia ataovy tsara tsako sao dia hidina vaingana eny anaty lalandrà any ka ho tsentsina tsy amin'ny orana eo ny lalandrà any lisany e! Bandy jiolahimboto tsy mahay miaina. Hay mba nilatsahan'ny Fanahy Masina indray nareo dahy dia mba tonga alohako ato an-trano? Ary ahenao aloha ilay volume an'ilay télé fa aza atatatata ohatran'io e! Sa raha tsy izany tsy fantatry ny manodidina hoe manana télé écran plat ho jerena ry Randria mianakavy? Tonga indray ry dada e! Izay rangahy fa efa nahenako a! Ny tena mety aza dia vonoina ohatr'izao mihitsy izy ity. Slety e! Fa tapahanareo atao inona kosa ary ilay brover jerenay e! Maninona raha tsy mila vanona e! Mandehana tsy mahandry ao an'efitranony ao. Mila miresaka tsika izao. Faingàna ianao. Manome crise tsy. Maninona tsara? Aleo fa ho antsoiko izy ho ahy e. Ilain'i dada hono tsika izao fa mankanesa ao amin'ny salon ialahy e. Ho avy e! Ary aiza ity mahandry nantsoinao? Ho avy eo hono izy e. Mety mbola miborika sigara angamba izy dia taraiky. Efa aty aho fa aza fisaina e. Humm. Ka taralila sy banjoline indray izany ny feon-kira renesina ato anio alina? Ka na lazain'i labapampa koa aza tsy maintsy miteny aho fa tsy tongo-bolo akory ka azo an'la tapenam-bava e! Ka mipetraha lahy fa aza mijajirika fotsiny eo. Ok. Ka eto ary ny teninao Rabainina. Inona tamin'ny zavatra nafarako anareo tamin'ny maraina moa izany izao no vitanareo? Toa tsy nisy nikitihana ilay izy fa dia ny teo ihany no teo. An? Ka tara be nge zay ry dada raha mbola hanao an'ireny raharaha tsy toko tsy forohana ireny vao handeha hianatra e! Mpiry trano sy karakara zaridaina ve dia raharaha tsy toko tsy forohana? Eny hoa Rabainina. Ny ahy indray aloha io tsy maintsy vitako e! Humm, vita rahoviana hono? Efa eo am-pelatanan'ny manam-pahefana ny toe-draharaha. Efa mandeha koa ny fanadihadiana. Tsompo ô, latsaka be a! Tsy zazakely akory aho ka hanianianareo a! Tena hoe maika ny handeha hianatra ve tamin'ny maraina sa maika hirenireny fotsiny? Tratra indray ny navenona androany fa kobon-dRabainina angamba izay sy Dina a! Hianatra ko aiza moa e? Hay e! Nifanena tamin'i Monsieur Frédéric tale anareo aho teo dia niresaka izay. Fa maninona izy dahy zanakao hoy izy no tsy tonga nianatra mihitsy efa ho herinandro izay. Ary na tonga aza manapatapaka lava. Aiza ho aiza amin'izany ilay hoe tsy nahavita raharaha fa maika hianatra? Tena izay vao tsisy elana intsony ity le ty e. Inona koa ary izany ataon-dry tale izany? Ramose be vazivazy ange Monsieur Frédéric Rabainina e! Sady premier avril androany ka rariny loatra raha hitsikotsiko aminao izy. Vandy daholo ny 80 isan-jaton'ny resaka lazainy iny. Ohatran'ny mahazatra eto an-tany sy ny firenena ihany io e! Fetsy koa ilay adala lava ity a! Hay tokoa moa fetin'ny lainga androany. Soa ihany. Gaga mihitsy ary tiako. Nampiasoan'ny tale tany indray i Dada. Betsaka ary ny ankizy niteneniny hoe tsy mampianatra ny prof de mathématique anareo androany dia efa saika dedaka hody ny ankizy kay. Niala tany ilay ramose sy ny kiraro be any hampianatra. Zay vao samy tonga hoe hay moa ka premier avril androany. Dia ataoko mahalala izy izany fa olon-dehibe ity ve aho no laingalaingany amin'izany fetiny tsisy fotony any? Ee, mba mahazakà demokrasia ra bainina fa efa fomba malagasy tsy hita izay maharatsy azy anie ny fankalazana an'io fety io e! Nareo goaika antitra be io indray ve natoro an'izany e! Ka izay delokrasia izay mihitsy no tsy maintsy itenenako azy satria manana zo amin'izany aho. Tsy mpanao politika aho akory ka azon'izay be fahefana kombom-bava. Fa maninona raha mba calme e! Zavatra tsisy fotony izany moa ko mampiakatra. Ao fa vitainay ny piry-trano sy ny zaridaina rahampitso fa sabotsy rahampitso dia tsy mianatra izay e! Tssy! Lety e! Kala kozatiny ity indray nanimba pro eto. Zay sy mivady akama aza raha dia manao pro masaka be ko zaridaina zaridaina. Ss. Tandremo indray ary sao kobaka am-bava fotsiny izany an! Ka na izany aza tokony mba haka mpanampy amin'izay tsika ry dada fa efa hanomana fanadinana ange izay afaka fotoana fohy e! Sao lasa tsy haharaka eo amin'ilay be raharaha be. Hita hoa! Tena tokony hafainganina ohatran'ny fanafarana vary avy any ivelany mihitsy izany hevitr'i ramatoa minisitry ny mpiritrano izany. Mitadiava mihitsy rangahy sao lafa malaky fa tsy points intsony le raharaha bobaka be a! Oh fa dinihana izany e! Ary mandana amin'izay mamonjy ny efitranonareo fa leo mihaino an'izao karazam-pitenenana adalanareo rehetra izao aho. Amin'ny fito sasany eo tsika mivoaka misakafo any amin'ny resto fa misy zavatra ataoko kely aloha izao. Ok dada a! Mba tsy mahandro indray izany aloha androany ko! Fa le film tapaka teo ity no mampalahelo anakay. Rehefa avy eo izany fa hiala kely hanao izay ao an'efitranonay ao aloha ny bandy e! Ramose a! Ramose! Aleo mba fafako ny kiraron-dRamose dia mba omen-dRamose an'izay fon-dRamose aho. Fa tsy ialahy ve ilay nanasa ny fiarako indray andro ry? Oay ô! Hay tokoa Ramose ihany ity! Tsy aleonao sasana indray ny fiara dia ataoko mangirana be ohatran'ilay tamin'iny indray? Fa ialahy ve aloha izany dia tsy miasa raikitra fa dia tselitselika toy izao foana no atao e? Avelona vady aman-janaka ve izao? Eh! Miangatra ianao ramose a! Efa izao ny sahaza anay tsy dia nahita fianarana itony e! Ny hoe vady zanaka indray Olona toa anay izao ve mba hisy hijery ramose fa ianao koa? Raha azoko tsara izany dia mbola tokan-teny lahy io? Eny tompoko. Izany hoe anabaviko izay no miara-mipetraka amiko eny ambany tonelina eny. Revo tamin'ny fampianarana azy aho dia tsy nahita fianarana afa-tsy kilasy fahadimy dia voatery niala nitady vola nandoavana ny saram-pianarany. Izy no mba nahita kely na dia tsy nahazo BEPC akory aza. Fa ny ray aman-dreninareo. Efa maty efa ela ry zareo ramose a! Izay mianadahy sisa no miatrika samirery ny fiainana. Tany ambanivohitra be antsoina hoe Mahaketraka izahay no nipetraka taloha saingy nanapa-kevitra ny hiakatra taty mba hitady fiainana tsaratsara kokoa saingy. Toa maha-te hitsetra azy izany ity tovolahy ity. Tena mampalahelo be ny tantarany. Ary maninona moa raha tantsaha rahateo izy izany raha hoe avy any ambanivohitra ka mino aho fa hainy ny mikarakara an'ireo zaridaina. Dia ahoana ramose a? Ho sasana ihany ve ilay fiaranao e? Hum, ilay fiara mbola madio tsy mila sasana fa hono hoa. Ialahy ve mazoto raha omeko asa ao amiko dia omeko karama isam-bolana na isan-kerinandro, izay mety amin'lah? Tena marina ve ramose? Misy ohatran'izany aiza indray ramose a! Fa asa inona moa izany no ataoko amin'izany e? Fa angaha ialahy mifidy asa atao? Tsia kosa e, fa mba manontany fotsiny aho. Mikarakara zaridaina lesy no ataon'lah a! Ka ahoana? Mazoto? Zany ve moa dia tsy tokony hain'lah e? Tanana efa hita misy kitron'angady io. Tena haiko kosa izany ramose fa aza manahy ianao a! Eka, manomboka rahoviana aho izany no miasa? Rahoviana ny tian'lah? Aleo ary rahampitso fa andeha hody hilaza amin'ny anabaviko aho aloha izao e! Dia angaha tsy hiasa hanasa fiaran'olona indray? Ka ny fiaran-dramose ary no lazain-dramose fa mbola tsy sasanako. Ireo hafa ireo angamba manome fiara ho sasana izany e! Malotoloto angamba aho dia atahorany sao hangalatra. Tena lalin-tsaina ihany ity tovolahy ity izany fa mahataka-javatra. Indro e! Misy iray alina ariary ity omeko anao dia mandehana mba mody aloha androany makamaka aina fa efa hiasa raikitra amin'izay izany manomboka rahampitso. Eto Anosibe eto ihany lahy no alaiko rahampitso amin'ny valo ora maraina a! Oay! Tena mankasitraka anao indrindra tompoko dia ho tahian'Andriamanitra anie ianao. Ho ambinina amin'izay atao. Tsy misy isaorana e. Zay ary fa velomy ramose dia rahampitso izany. Mandra-pihaona e. Taiza moa no efa nandrenesako ilay fomba fisaorana teo fa toa efa nisy mpangataka nisaotra ahy koa raha nanome vola azy iny ary dia mitovy tsy nisy valaka tamin'ilay notenenin'ilay bandy teo iny mihitsy ny fisaorana natolony ahy. Humm, tsy tsaroako tsara koa. Aleo aloha handeha ho any am-piasana amin'izay fa sao manao ny ataony ao ireo bandy ireo hoe tsy ao aho. Dia izany izany hoa ry Nesy ny resaka sy ilay ramose a! Dia lozan'lah ry reto aho izany e! Koa tsy hidingin-drambo amin'izany ve ry lebadoda sy ny forongony raha tsy ho tazatazana ety intsony elah? Ka inona ara hoy ndry izany no ataoko e? Ho lavina indray ve izany ilay asa efa mba hita? Tsy nilaza an'izany kosa fa fely koa. Mba fanahiana ny amin'izay mety hitranga ety fotsiny ny ahy iny. Andraso ary re fa resahako ilay ramose dia mba mody isan'andro aho. Amin'izay ndry tsy miahiahy intsony. Izy ve dia hanaiky an'izany io ko volany anie lesy ny miala anakaramany an'ilay e. Ramose mora ifampiresahana kely ary izany sady tsara fanahy be ko. Mino aho fa hanaiky izy. Enga anie. Andao aloha tsika sy ndry mba handeha hisakafo any amin'ny hotely fa mba misy an'ity vola nomeny ity e. Aleo mba manandrana mihinana ny sakafo tsara fihinan'ny olona. Zany ve lesy? Sakafo any amin'ny hotely? Tsara kosa lesy zany ko. Ndao ary andeha e! Jere, jeren'lah ny mason'dry le mena volo be mivotirika aty amintsika. Hum, aleo avandravandrany ihany ny masom-baoliny fa ndao andeha fotsiny e. Rehefa voan'ny crampe eo ve ny hoza-masony tsy hahakatony. Allô? Brice ô? Rahoviana indray izany tsika vao afaka mihaona? An? Za ange hoa tena love be amin'lah mihitsy malala e! Takona izao tontolo izao rehefa iny miondakondana eo an-tratran'lah iny. Hay e! Amin'ny week-end elah miantso ahy? Ok! Tiako ange hoa elah e! Tiako tena tiako. Ok lesy a! Bisous. Ah! Hihaona indray hono izay sy Brice amin'ny week-end. Beau gosse ange izy iny e! Sady zanaky ny lebany. Ho faly ery angamba dada raha hahita azy entiko aty atsy ho atsy fa sady nofosana no depy ity ovinantony. Ah! Tena babo ny ahy e! Hay, izaho koa ity dia mandefa fisainana lavitra eto ka. Dada ve moa hanaiky mora hiaraka amin'ny bandy izany raha tsy vita ny fianarana? Fianarana anefa ity tsy misy mandeha amin'izay laoniny fa mikorontana ambony ambany. Notiko aza farany teo tena latsaka be mihitsy. Deux sur 20 ve namana histo géo? Toa tsy misy miditra amin'ny lohako intsony ny fianarako fa lasa mibirisy avokoa ny tontolom-piainako. Lalina izany fitiavako azy izany ka. Ahoana izy ta? Mba midina kely vetivety hoe nareo azafady fa misy vahiny tsika e! Dada, fa iza koa ity bandy tsy ambony tsy ambany entinareo ity? Tonga dia azoko an-tsaina sahady ny anaran'izao fa raha tsy Raleva dia ilay Zefa. Fero kely ihany ity vavam-bokanao ry Tinah dia mba manajà ny hafa a! Asa e! Arovy ny tenanao dia arovy koa ny hafa e! Le hafaharovana anefa ity toa mahalatsaka be anakahy. Fa olona adala koa ary ve reto to miteniteny be tsy amin'antony sady mahay vava be ery e. Mipetraha daholo nareo fa hiresaka tsika e. Hum ka eto ary ny pasinao rabainina fa maika hilalao zeny akama a. Sady ny brover koa ary zay mety efa handeha an. Rehefa miresaka amiko aloha dia mba ahitsio ny fomba firesaka azafady fa tsy iray amin'ireo faikam-boto na faikam-bavy namanareo any ivelany any aho akory ka anaovana teny tsy loakibo ohatr'izao an! Sahaza anareo tsara izay e! Vava mitsontsona tsy misy fotony. Euh, izy no fely mpanampy antsika. Izany hoe hikarakara ny zaridaina moa izany raha ny marina no tena ataony ato e. Mbola manao kilasy mody aloha izy mandra-paha. Izany hoe miditra amin'ny valo maraina dia mody amin'ny efatra hariva. Mahaiza mandray azy tsara fa efa hisolo vaika ny raharahanareo izy io a! Dia ny mpiry-trano koa izany ataony e? Averiko indray fa hikarakara zaridaina no ataony ato fa mbola ho jerena manokana indray izay e! Fa mila ataonareo dahy aloha izany ny fandaminana ny trano fa ho hita eo aoriana ao. Izany hono ry Mahandry a! Miaraka mandamin-trano izany. Asam-behivavy izany ka aiza ny ahaizan'ny bandy an'izany e! Ssss! Ataovy rangahy dia aleo ampiako ny goûter an-drivatsy. Aza manao fiainan-jaza toy io hoa fa efa olona nambady ireo ka ze mpiry trano avy no ifanjanana. Izy kosa ny mahandry zanako lamatoa ry Fely a. Dia izy indray Tinah no anarany. Lahy tokana sy vavy tokana ireo ka somary misimisy toetra izay daholo ka aza atao mahataitra an'se e. Kay kosa izany fanalana baraka imasom-bahoaka. Voararan'ny lalàna anie izany Rabainina fa mba asio frein ihany ny bosinareo e! Hitako! Faly mahafantatra anareo tompoko. Dia faly mahalala anao koa izany izay e! Izany hono ity e! Faly mahalala an'lah hono ny bavonay. Ny tapi-maso fotsiny ny atao matevina sitrany hay fond entina manao lido. Ty vavan'lah hoa fa sao torahako amin'ity talon anaovako ity eo a! Mahatsiravina. Hum. Mandana miakatra amin'izay nareo sy ny hagegenareo fa andeha hanoro an'i Fely ny manodidina aho aloha dia hametraka azy eny amin'ny asa ataony. Andao ry Fely e. Somary efa lobolobo sy feno loto be ity tokotany ity sao gaga ialahy ry Fely fa izany indrindra no nakana an'lah. Fa mba ho sandan'ny fanadiovan'lah indreo dia omeko karama iray volana amboniny aloha ialahy an, entin'lah miavotra. Aza manahy fa ankoatran'io raisin'lah amin'ny faran'ny volana izany e. Dia mankasitraka anao indrindra re ramose a! Andriamanitra hitahy. Hum, hay fa avelako ary ianao dia afaka miasa avy hatrany e. Za koa mbola maika hamonjy ny any am-piasana mantsy. Zay fa mazotoa. Misaotra dia mazotoa koa ianao ramose a! Kiaky sy neny any am-pasana o! Loto re izao! Feno tain'alika ilay voninkazo. Tanàna tsara be ohatran'izao moa rangahy dia izao ny aty ivelany ko! Tony ve zao dia tsy vitan'izy dahy ve fa tsy hanao mihitsy kosa ka. Zanaky ny pata be tokoa moa ko tsy hihaingitraingitra. Fa tena tsotra kosa aloha le ramose sady mahalala ny tokony hataony an. Karama ray volana be zao omeny ahy maimaimpoana. Ah, mety mba hiritra kely amin'izay kosa angamba ny masoandrom-piainantsika ry Nesy raha izao ka. Ary aleo hiasa amin'izay fa tsy. Mila iangaliana tsara ny fanaovana an'ireto mba hanaitra maso fa tena efa lasa kirihitr'ity izy. Ny fanalana an'ireto maloton'alika ireto aloha izany no atao vaindohan-draharaha fa Maharikoriko ny mijery azy. Ary vitan'lah madio sahady be kosa le tain'alika be nameno tanàna teo a! Sa efa spécialiste am-potoanan'ireny mihitsy elah? Tonga indray le tsy mahay miaina amin'ny lavakorony ity. Ah bon! Rehefa amin'ny atandro tsy ohatran'izao Rabainina a, dia za ny patron an'lah. Azon'lah zany e! Voaray re tompoko ô! Fa na dia izany aza, tena mbola repotra manala an'ireto lobolobo ireto aho ka aza elingelenina aloha raha tsy mampaninona anao a! Sa hanampy ahy se e? Maninona tsara a! Hein! Solafa mitonatonana. Sady alalana avy aiza koa moa ny asahian'lah mamaly patron ohatran'izany e! Tsy kobon'lah marina fa aty amiko anie ny lakile an'ny coffre fitoeram-bola andoavana ny karaman'lah ry bainina e! Tsy hoe namaly kosa aho teo tompoko fa mba niangavy anao hikisaka fotsiny fa mbola manala an'ireto aho. Ho ditsiko eo ange ny masonao ka ho loza e! Sady ianao tsy manao solomaso fiarovana akory nefa ravinkazo efa somary maina ireto ka tsy maintsy ho betsaka manidina sao hakany amin'ny masonao. Tsy ampianaran'lah an'izany aho letsy ry le katita kely ty e! Mpiasan'ny rano sy ny ala anie zao bandy zao ka tsy atoron'lah ravina manidina e! Ary reko le kaozin-drabainina teo fa hoe omeny vola ambony hono nareo a! Roviana hono no omeny an'lah zany? Aiza moa tompoko no ahalalako hoe roviana no anomezany an'izany fa dia teniny fotsiny izany ho sandan'ny namafako an'ireny maloto ireny teto. Hum. Rabainina koa izany ohatran'ny manao fitondrana mitanila gaigy be a. Zay dara angaha zao na essence aza tsy omeny intsony fa sainy mandeha bus. Le solafa vao zaza vao ato am-bovo indray ity no tonga dia avec prime be. Ssss. Fa eto kosa aloha tsy misy manaiky an'izany fa tsy maintsy ahazoako izay vola omen-dRabainina an'ity Solafy ity e. Na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Ohatry ny hafahafa saina izany koa ity zanakalahin'i Ramose Randria ity ka. Toa tsy milamina izany ny firesany na ilay fihetsika fa toa mbotsombotsona tsisy rivotra izany ilay tany. Lasa aloha resany bandy fa lany rora fotsiny eto miresaka anlah a. Yoo! Manoatra nisy nanery an'ingahy ray teo hoe miresaha amiko. Mampihomehy be tsy. Orlefely a! Ahoana tompoko? Avia aloha mba ataovy kely ity zavatra ity haingana fa za andeha hivoaka. Za ange mademoiselle efa tokony hody f'efa dimy ary izao nefa amin'ny efatra sasany aho no tokony hirava e! Sao dia adinon'i anona ary fa mpampiasa an'i anona ange za miantso an'i anona io e! Haingana mba hosory savoka vetivety aloha ireto gorodona aty ambony ireto fa za mbola maika hamonjy soirée miaraka amin'ny namako dia tsy afaka hanao an'io aho. Madama kely kosa e! Tiana koa ny anarako fa tsy madama kely ny anona izany e! Ary haingana fa vita io vao mahazo mody anona a! Arakaraky ny hidororoan'ny anona eo ihany no maha alin'andro an'i anona aty. Ieny indray ary ko! Aiza ny savoka nosorako azy ary fa tsy maninona e! Jereo ambany tohatra ao ry Tify tony koa manontany foana. Shh! Zay va lasa a! Raha sendra tonga eo dada dia lazao azy fotsiny hoe tsy fantatro izay nalehany hoe fa tsy hitsôtsôna ahy indray ity vava a! Zay va lasa a! Eh! Mijaly ihany nama rehefa sahirana fa dia ataon'ny sasany amin'izay tiany hanaovana azy ka! Reto hevitra efatra ngeza be reto ve ho vita raha tsy amin'ny fito? Hanao ahoana ny fitebitebin'ny anabaviko any? Oay! Misy fiara miditra izany. Ramose angamba izany. Dry! Fa inn dia ataon'lah? Fa nga mbola tsy nody foana? Ka nasain'ilay zanakao vavy nanao an'ity aho ramose vao mahazo mody a! Tinah ve? Dia nanaiky koa ialahy a? Tsy nifanarahana ange zao fa aza manaikinaiky fahatany irakirahan'ireny kamo be teny ireny elah fa ze asaiko atao ihany no ataovy e! Eh ka sarotra ho anay ange ramose ny hamaly zanaka patron zany e! Za ray no manome lalana an'lah. Valio any rehefa mivoana amin'ny fifanarahana fa tsy andraikitr'elah zany ny manao raharaha ato an-trano fa zaridaina no fanarahantsika. Toa mahasaikatra ihany izany tenin'i ramose izany ka. Nefa ve moa efa izy lehibe izao no manome alalana? Inona indray ny hisalasalako fa dia mpanasa vangy eto izany isan'andro raha vao manitatra eo ireny. Tsy ampahafirin'ny hadisoava fanao tany an-tanàna koa izany e. Fa nankaiza hono ity izy dahy? Le zanakao vavy tokoa lasa nivoaka andro vao haingana teo fa asa na ho aiza na ho aiza? Fa lehilahy indray nitondra scooter efa tamin'ny atoandro dia mbola tsy niverina. Tena manirikiry ahy zany raolona a! Ajanony any io fa ndao elah aterina fa lasa taraiky fidina e! Tonga dia midira ao anaty fiara ao fa hisaika kely vetivety aho dia hanatitra an'lah. Eny ary ramose a! Dia misaotra indrindra anao e! Aa tsy misy isaorana fa za azany miala tsiny amin'lah fa noho ny hadalan'ireny zaza ratsy taiza ireny no nahatonga an'lah tara fidina ohatr'izao. Zay fa andany e! Zany ahay ka olon'Andriamanitra! Tena mifanao ohatran'ny atsimo sy avaratra mihitsy ny fisainan'ireto na dia mpianaka aza. Hariva indray ity ny andro fa aleo aloha mamonjy ny akany kely hanokina izay azo. Ese. Zara aza mba natsangana an'io tranom-parika kely io izay damba hisitrihana. Mba nahazo vilany kely koa andrahoana sakafo. Nahazo 3000 mahery indray androany fa dia isaorana ny ao ambony. Ary mba lehilahy iza koa ity mivembena manosika moto kely ity? Zany raha mila hahazaka tena mihitsy zato izy. Sa mamo ny toaka gasy? Aiza e! Ô ry joba kely e! Mba avoto rangahy le bandy aloha fa tena katry total a! Taraiky mba ampio fa tena. Tsy hitako re ramose izay azoko hanampiana anao fa miala tsiny a! Aza atao an'izany ah! Za moa ky vadiko Teraka fa aza atao an'hery malala ah! Toa mirediredy fotsiny izy izany. Aleo mandroso ka! Nefa toa takisin'ity amiko izany moto an'izany. Shh! Ao aloha ky tena tazomiko kely ty fa tena. Tena mila hivoaka ry averiko ary. Inona ary ty ataonao ramose a? Aty amiko daholo le lohanao sady mamofona be marikoriko hein! Désolé ankizy ry kely fa tena tena tsy stable mihitsy ny vavony le bandy a. Za koa tsy chérie-nao zany fa aza mirediredy. Mamofona be sady tsy fantatra intsony hoe fofona inona izany. Izany raha tsy feno ny akanjoko marina a! Mba avoty akia piso a! Ao mba atero amin'ity moto ity fa tena tsy vitako intsony ny hijoika an'ledala. Tsy misy zavatra fantatro io ramose a! Hangataka amoron-dalana ve no mba raharaha fanaoko dia inona ny haiko amin'izay moto anao? Aa mangataka? Oh oh aoka ry aza. Hay olona tsisy fotony ty miresaka amiko ty fa za mihitsy no tena dosy e. Tonga de dehors. Miala tava fa tena manala baraka ny bandy a. Lasa wa! Miala tsiny ramose fa nanala baraka anao aho. Veloma ianao. Mandehana mihitsy fa manimba tontolo e. Izy nandoa tamin'ny akanjoko indray ve rangahy no avava be? Tena olona tsisy fotony mihitsy. Aleo mandeha malaky fa maika ho soloina ity fa mba misy azo isoloana ihany ao e. Tena flasika be za omaly zay a. Mba tonga tato Ambovy ihany aza ko. Tsaroako fotsiny hoe nisy bandy nitondra moto ako. Dia za mamikitra be avy ao aoriana ohatran'ireny hoe vadiny ireny. Na le bandy aza nefa tsy koboko hoe iza. Huhh. Tena makafoka be ahy zany fa mila vazo amin'ny maraina ah. Taitra angamba barika kely? Rabainina. Fanao inona aty an'efitranoko maraina aty nareo sa hanatitra kabary voamasilina indray? Tsy manana zo hakato angaha sa hoe efa lova vita zara ny ato ka samy maka ny azy? Ka ny bandy mbola makafoka be dia mbola ampianareo eto indray ny aretin'andohako. Raha tsy matin'io zavatra sotroin'io lty aza mijanona amin'izay tsy mahalala honina fa tsy maharay tena vao tonga ato an-trano. Manoatra lesy no any mbô hita le toaka ny anareo ka anaovana adalana ohatr'ireny. Ssss ka ny bandy ve tsy hirevy aminareo e! Raha hendry nareo zao dia mba toray sekanty kely ihany aloha mba hanalana an'izany makafoka be zany. Amin'ny savy zanaka? Ny alika enjehana fa raha izaho tsy mamoaka vola akoatra ny saran-dalana entinareo dahy mianatra sisa satria arakaraka ny hampanaranana fo anareo amin'ny vola no itombon'ny ditranareo. Asa hoe mba misaina amin'ny hoavinareo ve nareo sa matin'ny rendrarendran'io fotsiny e? Mbola tsy te ho ratsy aminareo sy Tinah fa na ny saran-dalana omeko isan'andro io aza mbola ho bloqueko io an! Ataovy ihany moa! Tena mitady ho lasa poketra vy be rabainina izany ah! Zany raha mipotsaka tsony nefa aiza ny taloha? Na 150 par jour aza omeny anay foana. Mbola hafa koa aloha tamin'ny andron-dRabofy e! Vao lasa korazan-kiala dia lasa mamay be ny piste ato am-bovo. Vao mangataka kely ianao dia mivovoa be lery. Tena mandreraka tss. Ary inona mampifitirika be ny voamason'ny lahy mijery ahy io? Mandehana mihitsy rangaha nareo mivoaka aloha fa tena hiverina hatory ny bandy fa manatitra lagy vao maraina aty fotsiny tss. Andro efa amin'ny firy izao ko hoe hiverina hatory ahoana e? Adino angaha fa alatsinainy androany ka mila mianatra? Mialà teo elah dia mandàna miomana mianatra fa sao hahita raharaha amiko eo a! Le ty e! Tssy! Mirolona be koa ange izany calendrier izany e! Ssy! Inona ny fianarana hiditra ny loha amin'izany makafoka be izany? Tsy za mihitsy no anaovanareo fika isan'andro ato fa miteny aho zay a! Tsy miala eto aho androany raha tsy tafahomana nareo. Ary za mihitsy no hanatitra anareo any am-pianarana vao mamonjy ny orinasa aho. Oka lety e! Zay vao tena ho sarona ny nafenina marina. Za ary efa iray volana sy tapany tsy mi-pointe tany am-pianarana intsony dia ahoana? Inona koa ary no mampanaintaina be an-dRapaimina vao maraina io? Mandeha any lahy miomana hoa sa ho tondrahako amin'ny rano mangatsiaka vao hiala eo? Oka Rabainina fa hiarina ny bandy e! Fa mandehana nareo raha hiasa fa sao ataon-dry zalahy baranahany eo koa ny orinasantsika ka ho loza eo. Ao fa hiova fo amin'izay ary angaha fa nareo koa tsy tonga dia hirotsaka kandida mpandray ny fanasan'ny Tompo aho amin'ny lahady izao. Mbay e! Tsy mividy saka be loha lty fa aza ivarotana. Teraka talohan'lah ka mahalala tsara ny setroka sy ny tomany. Dia za io zany manetroka sa mitomany an? Efa hibika koa ny lohan'lah afaka fotoana fohy fa misotroa ihany e! Ary mandana hoa miomana fa tsy ilaozan'lah manao resa-jaza eto. Eny tompoko ô! Vita ve ny fiomanana ataonao ato ry Tinah a? Oadray! Ary toa mbola miverina natory indray ity. Fa inona mihitsy ny fiheveranareo ahy namoha anareo teo iny e? An? Kay! Mangatsiaka be. Dada, fa angaha efa maraina ny andro? Aza manao izay mahatezitra ahy eto fa miomàna fa andao aterina mianatra nareo dahy! Haingana! Loza fa androany vao hita ny nafenina. Dabilio-ako ao am-pianarana aza mety tsy tadidiko intsony hoe aiza ho aiza. Ary aleo aloha mody arahana ambokony dia zakaina izay miseho any fa izay lalany any rangaha lalany ah. Miandry anareo aho fa tsy ilaozanareo miraikiraiky eo miomana a! Na tonga dia hamana fiara dia ao aho miandry anareo. Eny re ry dada a! izy ity efa tonga niasa sahady nefa andro vao amin'ny firy? Fely a! Ao midira ato anaty fiara aloha dia ndao hiaraka aminay fa mila hividy akanjo hanoloana an'ireny an'lah ireny tsika fa tena efa godra be. Manao daholo tompoko Hoe ahoana tsara oa raha miseho teo fa tsy henoko tsara a! Mandehana lesy sokiro amin'ny ratsan-kazo ny lava-tsofina rehefa tsy heno fa zany koa ve dia tsy ho re e! Ty vava hoa asio hisetra sao ahitan-doza a! Ao miakara hoa fa ndeha hividy akanjonao tsika aloha hanoloana an'ireny akoditrao ireny. Ao eto akaikiko eto amin'ny devant eto ianao. Ramose a! Dia ahoana raha ho tara amin'ny asako amin'izany aho? Efa tafiditra anatin'ny asa izao fa avy any ialahy mikarakara zaridaina e! Sady efa hitako mivoaka tsara ery aza ireto ny zaridaina nanaovany lazika. Ao midira lesy fa taraiky a! Eny indray ary ko! Dia misaotra sahady izany fa hividiananao akanjo aho. Tsy misy isaorana letsy izany e! Ataovy tsara fotsiny ny asa dia milamina tsika. Shh! Toa lasa ity Solafy ity indray no lasa ohatry ny hoe zanaky ry dada marina. Sady tonga dia mahazo devant mihitsy nefa jereo ity paoziny amin'ilay akanjo mihoson-davenona. Io ve na hividianana akanjo faran'izay raitra aza mba ho tsara izany. Ny tarehy amin'io fady rano, ny volo brônina be, ny akanjo maintin'ny loto. Din! Tssy! Za dia mba tena saika haka devant voaroaka be fa hoe maimbo toka hono. Nefa le bandy tsy alehany ty indray no lasa mizesta be eo aloha eo. Tena lasa compte zéro mihitsy zay da amborabaindina a. Lasa an'ity bandy ty zany ny fony. Hum. Ataoko tsy tafapetraka ato elah ry le solafangilo mainty be ty fa ataoko ze aleo monina an'lah ato. Mandreraka be tsy. Dia ahoana isika tsy niraisin'ny sekoly ity intsony ry Tiana a? Efa anisan'ireo nanala tena hono isika hono ny surveillant général satria efa ho iray volana tsy hita nianatra. Zara azy dada mba tsy niditra taty fa teo ambavaha dia niverinako. Raha tsy izany dia asa angamba ny nanaovany antsika teto. Ka le fika hilazana amin'izao amin-dRabainina izao ny blème-ko. Nefa tsy maintsy ho tsorina aminy izao na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Sady ilay fiainana ao an-trano koa ange efa makaleo be e. Aleo hikorontana tanteraka any rehefa samy tsy hifampivaky loha ihany. Hita ho'ako. Lasa le sisan-davenona tsy manjary iny indray ve rangaha no ampiaitaina be sahala amin'inona fa sika sy anona tsy mahazo ravina varatra amin-dRabainina intsony. Manao sy fika masiso be tssy. Ka tsy maintsy le maizin-takariva iny no atao izay aleo monina azy eo dia milamina io e! Verina mora eto an-tanantsika ny lakile amin'izay fa tsy maintsy asiana fitokonana kely hitakiana azy. Fa Rabainina koa anie gaigy be raha hitifitra bomba mandatsa-dranomaso e! Jereo amin'izao rangako, na essence na goûter lasa tsy azo intsony fa lasa dictature be le fitondrana ao ambovo. Aza aloha ny tanànako, mbola ho avy aminy ny hetsiky ny madinika. An, fa ho aiza izany aloha ialahy io sa hiaraka hody? Fa ianona ve adala e! Hody hila raharaha hanampy an'ilay ngilo be iny ao. Za andeha hanao loto aloha hanodina ny galan'i Mendrabainina ity. Sitrana mba hirevena milamina rahariva. Za koa zany tsy hody fa antsoiko Brice dia andeha hampiaraka izay raha izany ko. Zany ihany fa mba lebany koa aloha le ankizinareo iny a! Iny ve zao tsy mitoratoraka be rehefa miaraka nareo? Ary maninona raha mba mitady vola misimisy amin'le dala any rangaha dia mba atao fond fa hitako tena potika be aminareo ihany anie le dala iny e! Dia ahoana raha dakany amin'izany aho fa lazainy fa manataka azy? Saron'ny fitiavana izany ry kala f'aza manahy. Tonga dia million mihitsy tadiavina dia mba zaraina izay azo aloha fa misy ketrika loka milay sady mihaja be izay. Mba ilan'ny bandy vola bobabobaka e. Averina ihany neny anona rehefa mipoaka izay. Ah, toa tsy ho sahy ka. Tony hoa tena miahaka mihitsy tss. Ataon'ny olona kilalao aminy fotsiny izany fa tsy mba hoe hilalao azy mihitsy e. Mba ampiasao le saina fa tsy hoe rehefa tsy nianatra tsony dia atao haingon-doha ao fotsiny. Ao ary fa hiantso azy aho dia tsapaiko dia hitako eo raha hipotsaka na tsia e. Zay tony vao tena hoe tiana. Ein, zay zany fa aleo aloha hivily eto e. Ok, zay zany. Inona izany ilay idiridirian'i Anna eo e? Voamaso be ohatry ny voamason'omby fois deux io no ivandravandrahana aho. Tsy azoko mihitsy hoa ry Tinah hoe fa maninona nareo dahy no masiaka be amiko toy izao a? Fa inona ary no nataoko tsy tianareo e? Azoko ahitsy mantsy izany raha izay no hahatsara ny fihevanana ato. Ary hay ve mba mamoaka sary ohatr'izao ihany ity rehefa niala tamin'ilay noir et blanc fa novaina en couleur e? Mba misy jerena ihany kay. Sh, ka ilay anona mijerijery mihitsy rangaha no tsy tiako dia izay a. Sh. Ka tsy zaranao aza ve ry Tinah mba misy mijerijery a? Ratsy be nge izany olona tsy misy mpijery izany e! Ary efa mba miseho mahay vava koa i anona izany a! Faly amin'ny anona mantsy aho io. Ka nareo dahy moa oviana mba ho faly amiko e! Asa loatra anefa izay ankahalanareo ahy. Efa zao ve ny fiainako ry Tinah dia mbola enjehanareo ihany a! Tsy mba hoe avotanareo mba ho tafita. Avotana? Odoy e! Mandehana ry anona Milou enjehana fa ny henakisoa eny ambony latabatra lafo vidy a! Angaha moa dia mampaninona loatra ny manenjika an'i Milou e! Tokony maloton'ireny aza ny lalaovina sy ny Tom teto. Fa le henakisoa eny ambony latabatra no ahiako hisy voavary ka na ho voavidiko aza matahotra aho dia aleoko tsy mividy. Ary ohatry ny hoe lalin-tsaina be ihany ilay Carla ty izany a! Hainy foana ny mamaly ny resaka ataoko fa tsy mampihontsina azy akory. Ho sarotsarotra ny hanongotra an'ity olona tsy maka lagy ity ato an-tanàna raha izy izao. Saingy ho aiza io nefa e! Fa hanampy ahy ve aloha Tinah io sa hoe hanelingelina miasa fotsiny e? Angaha koa tsy nianatra indray no toa tonga aloha be? Fa angaha tsy hampiasa ohatran'ny anona ko hikarakara zaridaina ry anona? Dia ny fiainako koa aza hidikidirana fa na mianatra na tsia dia aza any. Hum. Zay zany no nahalasa lobolobo ny teto satria ny mpiasa toa anay ihany no afaka mikarakara zaridaina e! Nefa ataoko fa mba haingo tanana sy ialan'ny saina voly ange izy itony e! Za aza eto tsy tompony mahatsiaro ho finaritra ery mikarakara azy. Ianao izany fa tsy za e! Ary lasa koa fa hay anona tafondro vava be fa mody jimoka be fotsiny. Aiza koa re fa tiana koa. Mba ampaherezo ary aho hahavita soa ny asako raha andeha Tinah e. Inona akia ny hidirako. Io varavarambe alohanao io ka. Marenina eo ty vava e. Mahatsiravina. Aiza! Mamba kely iny ianah no mpampiseho bahana lalako tsisy olona. Riatina ohatran'ireto ny moto ambany akamako rehefa tsena eny vola e. Adalana ty anao mamo be eo ko. Ny bandiny anie zay na mamo be ohatran'inona aza mba tonga foana. Alefa aleza ry moto fa maika ho tonga. Mama! Fa ahoana koa zerana le moto tsy vanona vogorom-baratra ity a! Ay! Raha nisy kely dia voadonanao aho ramose a! Zany raha tsy saika nijanona ny foko marina mafy. Ak raha tsy fombitriko hijanona amin'izay zavatra mandona e! Ay! Ay ay ay! Ao aloha mba ampio kely aho hitsangana fa sss. Fa tsy ianao ihany ve ilay mamo be indray andro iny sy nanao raoka alika fa hoe maloto sy masiso aho? Ay! Sst! Mety le kambana amiko angamba izany ry sipa fa ao aloha mba ampio aho fa marary e. Dia kambana tokoa angaha? Sady kambana samy mamo lava fa tsy mba misy ray hendry mihitsy. Hanangana koa ve ianao sa tsia e? Revy anie nenay io fa tsy ditra e! Aza mba mitsaratsara eo! Ay! Ah! Aleo ary ampiako ihany ianao raha tsy mampaninona anao ny takisina amiko maloto be ity e! Ao! Dia mba mandehana ihany moramora ramose a! Manaraka fa ny tena efa sady mamo mbola mandeha mafy ihany. Ah! Tena misy voadona mafy mihitsy angamba ao Tolabojoko ry ety e! Ay! Ah! Zay fa tafarina ihany ah! Jereo nge ireny olona nandalo rehetra ireny fa vao nahita anao hoe mamo no nitondra moto dia me sady lasa fotsiny. Tsy asian'olona vidiny ianao na maty teo aza satria ny zavatra nosotroinao ihany no nahatonga ny loza. Lalana eto aminareo eto mihitsy angamba mifely lolo dia vao misy bogosy mandalo kely dia tadiavina alaina fotsiny zo fa aza be mora eo e. Misaora an'Andriamanitra tsy maty teo ianao ko lolo a lolo. Ay ay ah! Mba atsangano kely ange io moto io azafady Rasipa fa tena tsy ahazakany intsony ny vatako izany a! Aiza ary ny ahazakako irery an'io ramose a! Sady ianao mbola mila vaniny be any nefa efa mba manampy aho. Dry, fa accident etsy angaha ry moto ry izany toa mitangolingolika mihitsy ilay bandy nitondra azy. Moa ilay moto toa mitsikasina ery ambony trottoir ery. Andraso aloha hoe haka sisiny fa toa vehivavy kely iray ihany no mba manampy azy Asa eo. radio, tiako be e. Fa ahoana ry tovolahy? Fa nisy inona? Oay, mandry. Oh oh, rabainina le aza. Tena soa ianao fa tonga fa tena mitady hiakatra ny soratra rabainina a! Ah! Manahoana tompoko ô? Nianjera teo izy ramose dia jeren'ny olona fotsiny amin'izy le mamy io ngamba. Za no mba nanampy azy niarina teo. Hadalana inona indray ity ataon'lah ty ry Mahandry e! Sady mamy no mitondra moto. Amin'izay indray moto an'olona fa tsy an'lah. Vonjeo aloha le kôfa fa marary rabainina fa Mandàna re ry tovovavy mba ampio kely izy hiditra ao anaty fiarako fa fa za hiantso an'iretsy bandy manao karatra iretsy aloha hanampy ahy hibata an'io moto io ato aoriana ato a! Ndao ary izany ianao ramose ampiako hiditra ny fiara a! Ary eto milamina fa ty mandeha rapide be. Zany koa ve dia haingana e! Ao midira ary. Ao. Zay dia mandehana amin'izay fa masiso be koa nareo zany ka. Mandoto rivotra iainana tsy. Zany raha mba nahalala nisaotra koa ilay adala be ty. Hay efa tafiditra izy e! Misaotra indrindra re ry tovovavy a! Tena mankasitraka. Indro, iny misy vola mba tambina hanampianao an-janako. 20 ariary iny. Eh ramose a! Za ange tsy hoe nila tambiny raha nanampy azy fa mba. Raiso re fa tsy tokony ho iny fotsiny aza ange no omeko anao e! Eny indray ary ko! Dia misaotra indrindra anao tompoko dia mirary soa azy. Misaotra re a! Tonga dia entina any amin'ny hopitaly aloha ilay adala lahy io fa sao voadona mafy ka ho loza. Ny ditra sy revy daholo izao no anton'izao. Ohatran'ny hoe mandatsa zanaka ranga nefa efa tena tafahoatra ilay ditra. Ao ry zalahy ato aoriana ato no akarina ilay moto azafady a! Ary angaha tsy niasa ramose izany androany? Tsy salama lesy Mandry fa nidofotra tany dia manara-maso kely azy aho androany fa nody alina izy e. Loza koa izany ramose a! Dia mirary soa ho azy izany ko. Misaotra letsy e! Ary tena vitan'lah mahafinaritra koa izany tanàna ato izany an! Tena marina e! Bravo be mihitsy! Ramose koa dia efa mahita lazaina a! Izay mba kely haiko ihany nge no nataoko e! Aa, tena voan'lah le izy ka! Asa mivady Fa mandana aloha elah misolo akanjo dia ndao hiaraka hiantsena isika alohan'ny hodian'lah fa tsy misy zavatra azo raisina intsony ato an-trano na ny sakafo na voankazo sy ny sisa e! Dia ahoana ity azy ity? Aa, aza miahiahy hoa rehefa za no miteny fa elah efa tenenina foana. Efa miray ora izao an! Malaky elah misolo an'ireny combinaison sy tablier ireny dia ndao andeha sao tara vidiana eo elah raha taraiky any. Mbola betsaka ny zavatra ho vidiana. Vetivety ary tompoko. Dry! Ary toa nahazo akanjo vaovao ty Nesy ry Tony e! Fa taiza no nahita vola? Ny volantsika mantsy saika lany nanatsarana an'ity trano barrique ity ka tsy nisy tahiry intsony. Mba nisy manana latsaka letsy dia tehiriziko dia nividanako fripy kely mba nanoloko an'ilay tety akoditro a! Tsara kosa akia izany a! Ho hay e! Manendrika be an-dry ilay izy. Fa mila mitandrina tsara ihany ry amin'ilay badoda sy ny namany fa vao mainka hitsiriritra an-dry ireo amin-dry metimety izao a! Zany koa nge lesy io mampiahiahy io e! Sady manomboka izao dia aza mangataka intsony ry fa aleo mikarakara ny ato sy manadio ny lambantsika. Reto, reto koa nge lamba novidian-dramose ho antsika daholo ireto amin'ny sakaosy ireto ry Nesy e! Zany ve? Tena mba ho avotra amin'izay kosa angamba ny fiainantsika ry dahy e! Ankinina amin'Andriamanitra akia. Fa mba nanomboka oviana indray koa ity elah mba liana amin'ny resaka Andriamanitra? Za ange tsy hoe tsy liana fa ny fiainana niainana no nametra ny saiko tsy hahatoky azy e! Saingy izao efa tsapako fa manampy tokoa izy ary mianoka ambody sy ny mpitondra tena. Tsara kosa rehefa tonga saina elah ko. Fa tena tsara fanahy ange ilay ramose mpampiasa ao ry Nesy e! Nefa ilay zanany dia tena maditra sy tsy mahay miaina miaraka aminy. Tena tsy mahay manana ka. Zany ihany anie ny olombelona ry Fela e! Ny manana ray aman-dreny velona, manivaiva sy manao tsinontsinona azy. Ny tsy manana toa antsika anefa mitsiriritra hoe raha izaho no mba nanana toa azy ireo an! Marina mihitsy akia izany ry Nesy a! Aa! Ary ndeha mandrehatra afo amin'izay fa hariva be ny andro ry Nesy a! Eny tokoa, varian-dresaka teto fotsiny isika dahy. Efa mba nanao ny hanina tato izay ry Beloha? Zao e! Mbola somary manaintaina kely ny tongotro. Fa tena ngôma revy be ary ity fa mba vonjeo drala any aloha dia mba hividiano sora sy diem kely. Fa nareo ve vahiny eto Jerosalema no tsy hahalala fa kikina daholo izao e! Dada angaha mipotsaka intsony hatramin'izay nahalalany fa tsy mibozy intsony tsika. Na ariary aza fa juste laoka atoandro izay ilaina ato sisa no omeny. Ssss! Dia mandehana aloha izay ao hividianana fa tena mila ho lasa kondrana mihitsy anie ny vavonina izany e! Adala! Dia ho ataon'i dada maiviko eo indray rariva? Fa inona koa hono izany no tsy mba ametrahan'ilay dala vola ho antsika intsony e? Efa tsy hianatra ihany hono dia mitadiava asa raha te hanam-bola fa ny azy tsy avoakany amin'izay zaza maditra hono e! Ireo moto antsika ireo aza hono mbola amidiny fa ireo ihany no hitrifanana lava eran'ny tanàna ka aleo no mijery an'ireo lafo. Kôzy ve le aza? Ssy! Tsy mba manaiky mora an'izany fanapahan-kevitra tsy nandalo conseil des ministres izany kosa ny bandy fa mifanao ambony ambany ato ah! Ny solafa aza ve hividianana zavatra dia ny zanaka indray natao anjorom-bala? Jamais kosa! Ka momba an'ilay tsy manjary io mihitsy no mila ilana fiheverana fa namoa-doza ho antsika ny fisiana e! Ao zao izy vao avy netezana indray ilay volo brune be teo dia be zesta mihitsy ilay kary ao manao metimety. Bandy tsy alehany io koa ve dia ho aiza eo e? Humm. Mahita hevitra ry anona fandraso a! Hevitra inona indray? Sao dia hevitra taingina sy mampigadra fa tsy lasa a! Ny sipa mbola tsy te hihinana gagazo tsy vidiana fa mbola te hirolona miaraka amin'ny bry sy ankiziny! Aleo fa omeko an'i toi ny toromarika fa manaraka drafitra fotsiny toi a! Fa nanao ahoana marina ilay resaka bob tany amin'ny ankizinareo? Un million fotsiny mba nomeny dia nividianako akanjo fa nisy lamaody vao nivoaka izay indray tany dia efa laniko. Ty koa tena tsy azo atao mahita zava-baovao mihitsy fa mandany vola amin'ny tsy antony tsy. Dia ahoana indray izany le sera saika mba nataon'i bandy? Ataovy mba hevitra ahazoana vola ary le atao dia milamina tsika e! Marina izany e! Azoko raisina sy mitombina ao anatin'ny planina-ko tsara izany kajy izany fa aleo edidena tsara. Ah! Ity ny yaourt ary ampodiana hena fa ny revy mbola lavitry ny afo ny kitay e! Hum! Hohanina ihany aloha ny hanina fa tsy. Ao mipetrapetraha ry Fela e. O ry Zda a! Midina vetivety aloha fa hiresaka tsika e. Hay dinika miaraka amin'ny direktera de kabone mihitsy e! Hanomboka indray le vava an! Sa mbola tsy fainy mikapoka mihitsy fa hiandry hanaraka hatramin'ny aina? Mifamaly ve sa hiresaka ilay atao eto e! Shh! Izay lazaina rangahy no ambara fa tsy. Izao ary e! Rehefa nandinika aho dia mety hovaina kilasimandry amin'izay Felo fa mijaly be izy mamonjy fodiana amin'ilay fahavaratra efa miditra ity. Izany hoe sady hanao mpiasa trano mihitsy izany e? Mazava be izany e! Matoa kilasimandry dia ataony hatramin'ny manari-po izany. Mbola tsy tapitra ange ny teniko e! Sa vao volana vitsy tsy nianarana intsony dia efa adino sahady ny fahalalam-pomba? Tena mahay vava rangahy izy dahy reto sady raha hanambany olona ka. Manana anabavy izay nefa Fely izay efa notantarainy ihany mombamomba azy ka alaintsika hiasa an-trano ato io anabaviny io. Nareo dahy kosa miasa amin'izay fa efa misy poste libre azonareo raisina ao amin'ny orinasa. Mahandry manampy ny mpanao livraison aho. I Tinah manampy ny femme de ménage. Mba ataovy sérieux kosa ry dada fa sao dia mba tsy zanakao intsony ary ny fiheveranao anay ireto. Hitako. Tsy lasa kosa aloha izany hanao livraison izany mba kôsy e! Kiraha tsy tezitra ko. Ka izany ny sahaza ny tanora kamo mianatra e! Aza mieritreritra hoe tompona orinasa dada dia hialokaloka amin'izany fa mila misasatra aloha vao mihinana an! Fombanareo ankizy amin'izao fotoana mantsy le hoe mpanana ny dadanay dia izany no anaovana tsirambina ny fianarana, izay tena antoky ny ho avy. Marina tokoa ange izany tenin'i ramose izany ry Zda e! Izay ary mba maniry ny hianatra saingy tsy afaka intsony. Ampangino koa io vavabe any anona io fa tsy mitsontsono eo e! Ny bandy koa tsy d'accord amin'izany ampiana olona iray izany raha ato e! Ny ato aza reto mifanipaka am-pitoerana ohatran'ny valala karona ko mbola ampiana indray? Tsy lasa! Na teneno le bavin'lah hoe zakanao ve ny zakanay dia ampandrosoy izy! Tsy nareo dahy mihitsy akory no hibaiko ahy ato fa marenina! Tsy hitako ange izany izay niantsoana anay fa tsy tonga dia nanapahanareo samirery an'izany e! Ny hevitray nga moa misy dikany mihitsy ato. Lasa afatsy! Ny bandy koa ary andeha fa leo be ah! Mahandry! Dinah! Mbola tsy tapitra ange ilay resaka e! Tsy nitodika intsony ary ry zareo fa samy lasa nivoaka ko! Tena manirikiry ahy mihitsy ireny zaza ireny ka! Marina e! Hum! Raha ny hevitro aloha ramose a! Dia toa tsy resy lahatra amin'ilay hankanesan'i Nesy aty indray aho ka! Marina raha ireny vava-mandry ireny tsy atahorana hahavita zava-doza mihitsy e! Andraso fa vahantsika ny olana e! Tadiavana trano hofaina ety amin'ny manodidina ety izy dia izaho no hiantoka ny hofany. Aza miseho mifankahalala fotsiny nareo fa atao hoe mpanasa lamba izy rehefa makato dia izay. Raha izay angaha dia tsy mifaka aho. Dia mbola manatitra ny fisaorana ho anao ihany re ramose fa dia tena misahirana aminay mihitsy ianao a! Za ange isan'ny olona tena mora antra sy tia ny hafa fa le zanako ireny mihitsy no tiako ho faizina tsara aloha e! Teneno izany le anabavin'lah fa mety amin'ny herinandro izy hifindra raha mahita trano tsika an! Dia lah lasa kilasimandry amin'izay. Eny tompoko. Ary inona indray ity mampitanondrika ny anona eto amoron'ny ranon'Anosy eto? An! Hay ve tena ihany e! Blème be kea. Fa blème inona indray e? Nindrana vola tany amin'ny akama natao fao tamin'le loka avo lenta be zay e! Saingy nidofotra dia banky ny bandy e! Hum! Tovy ihany ny loka e! Mbola amidy hatramin'ny aty kilaotiny ihany angamba ny farany vao. Asa angamba. Solution zao no ilaiko fa tsy latsa ry kala menavolo a! Omeo bobe any aloha mba handoavako ny volan'ny ledala na dia atsasany fotsiny aza. Crime be ange raha manao akambo eo e! Zanaka député ambonimbony ao an-dapa io mibainina an-dry zalahy. Aiza nahita fihanina ve lasa kontrana e! Shh! Samy mandalo covid zao ihany ko hisy hoe hanana sy tsy hanana. Aretina iaraha-manana zao ny paosy maina ry anona a! Dia tsy mba afaka mikaroka vahaolana ho an'ny bandy koa ve izany nareo amin'le ankizinareo any iny e? Fa vola otrina anefa izany e? Deux millions cinq fotsiny anie le izy fa tsy hoe bobaka be akory e! Tompo ô! Sahy ny anona kikina sy maina paosy io ve miteny fa kely izany? Aa tsy hidik'izo hivarotra ny fitiavako amin'izany kosa aloha ny sipa a! Inona ary ity? Tsa! Ah! Ity misy cent mille dia tadiavo ny ambiny fa tsy manana ankoatran'iny aho. Le ty e! Tsa! Kiratsy goûter koa no angatahako amin'ny kalako an! Na izany aza hoe taty ihany aloha fa ny tendanay koa izao makafoka be a! Eeh! I reveo indray dia avy eo mamy tapina asiako didi ho faty eran'ny lalana eny. Ary efa hono hoa, maninona raha avadika bobe ihany aloha ny sasany amin'ireo fatim-borodamba be anareo ireo e? Ny afo aza mba mahazo ny anjarany ve rangaha dia maninona aloha raha. Non non non! Maninona raha ny scooter ny alina no avadika vola fa tsy ny lamaodiko no tsy ahaiza-miaina? Ka sirika be an-dRabaina ange fa efa nandalo tato an-tsaiko koa izany e! F'inona koa nefa mbola mampivoraka anareo amin'izay goaika antitra be iny e! Za ve mibandy be ohatran'io dia hatahotra an'izay olona efa manao tsinontsinona any? Hum! Dia inona izany no tian'i Anna ataoko? Rehefa tsy sahy amin'ilay scooter dia ilay frizidera ao ajedaka na ilay vilany be ao anaty debara off ireny izao no tsy ela dia vola. Ary tena izay indray no tsy tata-tsaiko a! Ha! Bravo bavy hein! Dia ity aloha ny dimy ity e! Mailo ihany anefa fa efa tery ny lalan-kizora nanaovana an'izany amin'io kilasimandry be an-dry dada midongizina be ohatran'ny tain'omby amoron-dalana ao io a! Dia ataoko asa angaha? Ie, ataovy tsara dia aza mailo eo. Ny anganon'ny anona no hohanin'ny anona amin'io fa dia efa miteny aho izay a! Calme toi fa ataoko mitonatonana ohatran'ny vahoaka manantena poakaty hampitondra iny e! Humm Aleo aloha mibandy haka satia maka tsara fa ndana koa kala raha andeha hody any e! Omeo koa ny sipa hody rehefa roahiny anona. Tandremo indray mamy be eo vao mody dia ampivovoa ny tsy tokony hivovoa ao a! Voaray e! Dry. Fa hipetraka angaha ny nanakaramana ny anona ato ry Lefely? Sa vola adala tompony ianay ka ataovy manga torakisoa fotsiny? Dia efa diso masiaka loatra koa ianao ity mademoiselle a! Jereo fa lasa simba ilay endrikao tsara tarehy. Ary za aza ipetsopetsona anao fa sôlafa tsy mahay tiavina mihitsy fa manararaotra ny olona manampy azy fotsiny. Hay ve mba mahay mitia anay mahandro toy ny nareo tony e! Ataoko ity fa dia very mitaingin-tseza ohatran'ny mpanao politika dia tsy te hijery ny ambany intsony. Re ve mahay vava be ohatr'izao ity rehefa tena miresaka e! Izany raha azo andatsahana mihitsy. Toa variana be mademoiselle izany sa mandinika ny haratsiko? Efa voajanahary io ka tsy azoko ovaina intsony ah. Akipio fotsiny ny maso rehefa tsy tianareo no mijery azy e. Ny asa atao ry anona fa aza mody zara aza raha misy miresaka eo hakana aina. Efa kely ange sisa dia vita ity ry Tinah e. Mba maka aina kely fotsiny aho fa rotoroto be le nihavan'ireto teo ko. Inona koa fa ny hakamoana no betsaka. Kamo be tenda. Tiako be e. Na zany aza mbola tsy tsaroako nangalatra ny anjara sakafon'i Tinah kosa fa ny ahy ihany no haniko aa. Vitao haingana io dia mba ampio aho hampiry trano rehefa avy eo raha hendry anona fa tsy voapiriko tamin'ny maraina ny trano ao. Dia matahotra ho bedin-dramose ve? Ie. Dia hanampy indray izao sa ho be famaliana sy tsy hanao? Afaka manampy aho aloha raha ny androany fa tsy atao fanao fotsiny a! Nareo dahy ihany mantsy no nitsipaka ny hampidirana mpanampy hanao ny asa trano teo. Ka efa misy any ihany eo ka atao inona daholo ary mpanampy iray trano ato e? Manjary tsy ho vitako haingana indray ity raha ampiresahanao eto aho fa mandehana aloha fa tamy aho avy eo e. Haingana ho avy datsy e firavaka sao ho hitany eo indray ireo hevitra misavoritaka ao ireo a! Eny tompoko ô! Mandeha ve ny tsenan-dry ato ry Nesy a? Oay, Fely! Elaela indray vao nandalo a! Ataoko fa efa tsy tsaroana intsony ny lalana maka ety nefa dia tsy mifanalavitra loatra ny misy antsika. Mbola somary sahirana kely ry Nesy fa tena maniry ny ahitra amin'izao fahavaratra izao dia tsy afaka mikofoka mihitsy a! Hainao ihany fa mbola boton'olona ny tena dia tsy maintsy manome fahafaham-po satria vola ny miala e! Hum, ka ahoana? Mba mandeha ihany ny tsena kelinao ato? Amin'ny ankapobeny aloha mandeha ihany fa eo amin'ny fakana entana no somary manahirana kely ahy e. Ramose mpampiasa anao izao no nandalo teo afak'omaly dia nisy koa ny naka entana tany. Tena tsotra lesy iny ramose iny ka! Tena marina e! Izy aloha dia izay e! Dia inona no nambarany anao teto? Humm, namepetra tsara fotsiny izy mba tsy dia hitakisina be aminao fa manahirana hono izany zanany izany raha araka ny teniny e! Rehefa misy tsy maintsy ilanao ny anadahinao hoy izy dia antsoy aho dia izaho no miresaka sy mandefa azy aty aminao. Hay e! Ie. Angaha moa izany ianao efa manana finday ka? K'izy anie nividy an'ity tany e! Dia mbola izy koa no nampianatra ahy ny fampiasana azy. Tsara kosa izany ko! Fa sao dia misy entana tsy ampy aloha fa malalaka kely aho androany. Fa angaha Fely tsy miasa ka? Tsy miasa aho androany fa mianatra mécanicien etsy ampita etsy aho dia amin'ny folony eo vao mivoha. Nga? Dia ho hain'lah ve izany? Nahoana moa ry Nesy no tsy ho hay ry fikirizana a! Fa le teny ratsin-dry zalahy mpampianatra ao sy ireo mpiara-mianatra no tena mila hanimba ny sofiko ka! Efa saika tsy hanohy ihany aho fa ramose no niteny hoe rehefa mpampianatra mécanique auto dia mitovy daholo. Samy be teny ratsy. Iafio hoy izy fa ny fahaizana no ratovolona ao fa tsy izany teny ratsy izany akory. Marina kosa ny azoko. Dia ahoana indray izany ny fandaminana ny asan'lah amin'izany? Indray mandeha ao anatin'ny herinandro ihany ange aho no mianatra e. Fa tsy fantatr'ireo zanak'i ramose izany fa ataonay sy ramose miafikafona fotsiny a. He! Ramose mody mamorona programa hivoahako ao dia milamina ny zavatra rehetra. Tena fanavotana ho an'ny fiainantsika lesy iny ramose iny ka. Tena mbola tsy nahita olona tsotra toa azy mihitsy aho. Dia ahoana akia ry Nesy a? Tsy mangina be ve ny eto? Indrindra ny amin'ny alina? Aa, tsy mangina izany ka. Tamin'ny voalohany fotsiny saika tsy zatra fa amin'izao efa zatra tsara mihitsy. Sady tsy hoe tanàna mitokatokana koa anie ny eto fa betsaka mpiara-monina e. Oay! Aleo aloha hivadika ato ambadiky ny rideau anao ato ary Nesy fa ohatran'ny tsy tiako ho hitan'iny bandy iny aho. Sady ohatry ny aketo mihitsy izy izany. Fa bandy aiza izany e? Iny miampita makaty iny e! Ary aza miresaka amiko intsony aloha fa aketo mihitsy izy izany. Bonjour mademoiselle. Manahoana ô? Inona no atao anao izay? Misy sôra ve? Inona moa ilay sôra azafady fa tsy haiko? Ndry koa. Sigara re izany fa aza mody fanina eo e. Hay, tena tsy mivarotra zava-mahadomelina ny ato ramose fa miala tsiny an! Tsisy sigara ato amiko. Aiza! Ary vokovoko manga be itony izany a! Nefa anie ireny no tena bobo malaky aty amin'ny tanàna ety rasipa e! Ka tena tsy mivarotra an'ireny ary se a! Ohatran'ny olona efa nandalo ambany masoko izany koa ity lehilahy faikam-body be ity fa tsy tsaroako hoe taiza moa? Ary ohatran'ny efa nisy nakoboko an'ity joba mpivarotra ity fa tsy tadidiko hoe taiza ary oviana. Tena tsy vaovao amiko le endrika. Aleo hikisaka amin'ny bandy aloha raha izany rasipa fa tsy misy an'ilay ilainay mpanjifa ato aminao a! Mandra-pihaona indray e! Io, veloma tompoko ô! Lasa ve izy teo e? Aleo koa aloha andeha sao tara eto ry ba fa mazotoa ndry a! Isan-kerinandro aho izany mandalo eto rehefa hianatra. Zay fa veloma. Veloma ary e! F'inona koa ary no nampikoroparopaka an'i Fely vetivety teo? Dia inona koa ny atahorany ho hitan'ilay lehilahy teo? Hum, hafahafa ka! Andeha hamonjy fodiana indray aloha fa hariva ny andro. Asa indray izao hoe inona indray ny sampy navoakan'izy mianadahy ao an-trano ao ka mifanditra rehefa avy aty. Tena mankaleo ahy mihitsy ange. Zanaky ny tena moa dia tsy maintsy tenenina na dia tsy laitra amin'ny balan'ny fananarana intsony aza. Hum. Toa lasa i Fely sy Nesy indray moa mba afaka manolotra azy izany fitiavan-janaka izany marina. Mahatsiaro hoe finaritra ery aho rehefa miara-monina amin'izy mianadahy ireo nefa dia tsy taovako tsy vorivoriko. Fa ny saika tsy nampino ahy koa dia hay ilay tovovavy mpangataka omeko vola foana teny ambany tonelina iny ilay anabavin'i Fely. Tena onja ny foko nahita azy tany niresaka mba te hiarina kely amin'ny fiainana ery. Mahafinaritra ahy ilay toe-tsaina mba vonon-kivoatra amin'ny fiainana fa tsy tahaka azy taha zanako metehitra ny harenan-dray aman-dreniny fotsiny. Taona sesi-javatra izany fotsiny aho nanokatra tsena kely ho azy na dia tsy tao anaty programako aza izany. Mba hainy ery ny mampandroso ilay tsenany ao an! Hum. Aiza amin'izany ny fiainan'izy dahy zanako? Eh! Mbola ho lavitry ny afo ny kitay. Hitanareo ve le lakile an'ity tranonay tany ity e? Efa ity fa aza mandondona rangahy fa mahatsiravina. Ssy, omeo ahy hamahako azy fa efa sasa-miandry eo zao le olona haka an'le vilany be e! Sady maika handray an'le ambim-bola sisa any ny kôfa. Iny ary e! Anjaran'ny sipa aza donona fa samy mandalo crise zao ihany ka aoka tsy hifanambaka a! Ssy! Nenareo vao nafarana avy any ivelany f'efa any anaty sambo any e! Aleo ny etaterana aloha mba ho tsetsefinay. Zay fa mivoa ty fa andao aloha handroso. Tena maimbo lao be koa ato zany a. Efa firy taona tsy nivoa koa moa ve tsy ho maimbo e. Kay! Fofona izany marina. Fa taiza ho aiza moa izany no nametrahana an'ireny vilany ireny e? Tato amin'ny zorony avaratra andrefana. Andraso hoe. Tetsy raha tsy diso aho an. Dia tsy maintsy hamoaka izay azoko alefa ato koa izany aho rehefa laninareo ny vidim-bilany fa tsy hisy hiala amin'izao fotsiny eto an. Efa fanjakan'i Baroa ity dia samia manao izay mety aminy e. Ortina, io. Io izao ilay kinakantsika tamin'ny mbola kely. Tonga dia amidio amiko lao any. Aiza ary ity? Hay ity marina. Vola ireto androany. Oay, hay reto koa ilay vilany ry anona a. Aiza? Reto e! Eny tokoa. Hum. Aleo aloha iarahana mibata ilay vilany dia avy eo mamoaka an'ireo fa nenareo maivana kely e. Ao. Ao ary e. Ah! Ah! Fa inona koa aza ny ato anaty vilany izany ry aza? Marina tsy ho vaky tamin'ilay nianjera teo ity vilany ity. Misy zavatra hafahafa ao fa aleo hijanona ka. Fa ikala ve marary saina e! Ajanona ahoana? Le olona haka an'ireto aza efa ao ivelany ao ka ajanona ajanona. Ka tsy hisy hamono tena kosa eo an! Tsy fantatra na biby inona na biby inona izany ao izany. Andraso aloha rangaha jerena dia tonga dia darofana na biby inona na biby inona a! Ao tsy lova hanaovako azy. Aa, apetraka eto ity jiro ity dia hivoaka kely aho fa matahotra ka. Ty e, tss. Tony koa rangahy tena saro-tahotra mandreraka be tss. Inona ary ilay zavatra reko nianjera be teo e? Tovolany aloha raha ny fahenoako azy a! Dia vilany aiza anefa? Dia inona koa no nampianjera azy? Lasa aloha ho jerena eo fa sao sanatria ry Milou no tonga any an-dakozia any dia manakorontana zavatra any. Hum, ato an-dakozia aza tsy misy n'inon'inona mikorontana akory. Ndraso e! Ohatran'ny maheno olona miresaka ary amin'ry couloir maizina kely ry ange za zany e! Izy dahy angamba izany nefa manao inona any hono ry zareo e! Toa efitra mihidy tsy misy inona akory any. Aleo hoe aloha hanatona ao dia mba tsikoloviny izay zavatra mitranga ao. Eto amin'ity couloir kely somary mitsofoka kely ity aho no hijoro dia aleo henoina izay resany fa tena izy dahy mihitsy izao ka. Inona ity? Mama! Voalavo be tsy vanona. Azm. Hay ka voalavo niandrandrahona kay ny tato fa sika fotsiny nampiesoniny teto. Ah! Saika nijanona ny foko fa nandalo teto ambony tongotro ilay tsy manjary vao tafavoaka tao. Ary mandrosoa amin'izay dia ndao batainy reto fa maika hamoaka ny nenareo avy eo e! Avadika vola aloha nareo ry vilany be fa atao tranom-boalavo ato fotsiny ve e! Kay! Tena mavesatra izy izany ka! Marina ity raha ho tonga any am-bavahady. Tena misakra kely ry anona fa tombotsoa ambonin'ny firenena anie reto e! Tairo ary fa mandeha ny fotoana e! Hum. Reny fa lasa sady tsy nahita akory hoe tato aho ary naharaka tsara ny resaka nandeha. Raha azoko tsara izany dia hivaro-pananana entina hanaovana hadalana indray izy dahy reto a! Tena tsy mahay miaina mihitsy nama izany raolona ka! Aleo aloha miala eto faingana sao hiverina eto ireny ka ho loza raha tratrany eto. Fa raha raikitra kosa aloha ny ankety any aoriana any dia miala tsiny aho ry izy dahy fa dia ny masoko roa mihitsy izao no nahita ary ny sofiko roa no nandre ny zavatra nataonareo teto a! Fely, hay tokoa moa larobia anio dia mianatra elah ko. Ie, ka ahoana? Salama tsara ndry e? Hatreto aloha, fa misy zavatra ho lazaiko an'i Fely izay. Hoe maninona? Hanambady ndry? Hum, Fely koa izany. Ko raha tsy inona ko elah zokiko ary ity mbola tsy mieritreritra an'izany ko za indray ve ny andeha hanadala saina amin'izany? Iza moa no mahita ry Nesy ko be client mandalo ange eto aminao eto e. Ie. Fa zavatra inona anefa izany fa sady mbola maimaika kely koa aho io e. Hitan'lah, nisy vilany be efatra namidin'ilay rangahy mpanery izay ilay izy dia hitako mora be dia novidiako tamin'izay tombom-barotra voangona tao aloha. Sao mba fandanindaniam-poana izany ry Nesy a! Atao inona ary vilany be efatra? Misy ilana an'izany foana lesy any aoriana any a! Na dia hoe rehefa hanambady fotsiny aza isika dia efa hiasa izany ko fandaniam-poana ahoana? Zara aza mba nahita mora be. Ianao ihany moa io ko. Ataovy izay mety fa jereo foana ihany aloha ny lafy tsarany sy ny lafy ratsiny vao manapa-kevitra. Eny lesy a! Aza manahy elah fa efa haiko tsara ny mitantana an'ity tsena ity ka. Zay ary aloha fa somary tara fiaingàna kely aho androany dia andeha hamonjy fianarana mialoha e. Mandra-pihaona Nesy. Veloma dia mba mandalova foana rehefa ohatr'izao a! Tsy maintsy mandalo foana aho ka! Mazotoa ary e! koa ary ireto amin'ny lalantsara mankany amin'ny trano fitoeran'entana ireto? Sady efa andro maromaro mihitsy angamba fa asa izay tsy ahitan'ny mason'ireo ankizy ireo an'izao dia mba fafana fa mahamenatra raha misy vahiny miditra ny trano. E! Ho aiza angaha ialahy iny e? Rabainina marina. Fa angaha tsy miasa no mbola ao foana amin'izao ora izao e? Adinon'lah angaha fa alahady ange androany e? Sa efa mankaiza mihitsy ny atidohan'lah? Oh ka lety e! Hay tokoa moa! Tena vao tsy miboss tsony koa anie dia lasa tsy mahalala datin'andro tsony e! Tsy kobo tsony hoe talata sa alarobia ny lundi de Pâques. Rehefa ho lasa adala ialahy tsy miteny letsy. Fa mba alaivo kely ange lesy le lakile an'ity trano fitoeran'entana ity fa misy zavatra alaiko izay ao entina any am-piangonana rehefa andeha hivavaka rehefa avy eo a! Dre. Fa ataonareo inona entina any koa ny korotan'entana fa nareo ve tsy mahalala menatra e? Tsy misy idiran'lah zany fa le lakile asiako alaina alainy e! Ok aloha jereko raha ho hita ary e! Ho aiza moa iny fa tsy mihantona eo amin'ny fitoerana eo foana e! Na zeskinina tany indray koa Rabainina no hijery zavatra ao anatin'io efitra io. Ss! Dia ahoana fa tsy maintsy ho kobony izao hoe tsy ao le vilany be efatra mifanaingina sy le beka kely anankiroa ireny? Hum! Ty vao tena loza. Sa ve modiana vanona fotsiny hoe hoe tsy koboko izany rehefa manontany le tale? Aa! Aleo aloha alaina ity dia ho hita eo e! Fa hamoaka zavatra ao indray angaha ny mamba reraka izany sa atao inona indray iny lakile iny? Maninona koa ary nareo raha tsy manaitra tampoka ohatran'izany fa ny bandy anie tsy manana lalan-drà de secours e! Manaitaitra tsy. I anona mihitsy no efa mivanàka tsy mahita izay manodidina ko ny olona indray no hoe manaitra. Fa atao inona indray hoa le lakile e? Angaha tsy loza mihoatra noho batsy iray e? Hiditra ao anaty fitoeran'entana ao hono Rabainina fa misy zavatra alainy entiny any am-piangonana izany hono ao. Ataovy sérieux. Izany e! Eto aty le lakile dia mandehana ilazao izy hoe tsy hitako hoe. Dia ataony an'inona iny lakile iny ka? Afenina any an-tokotany any ry vendrana fa atao aiza indray ah ohatr'izay. Fa mbola tsy hita foana ve le lakile ry Mamy fa tara a! Zay ary fa mivovona eny aminy fa eto aty iny dia mandehana. Ty ary e! Ohatran'ny hoe eny Iavoloha lesy le lakile no alaina ko ilana protocole be. Lakile alaina fotsiny eo amin'ny toeran'ny fiantonany dia mandany minitra firy? Ka tena tsy koboko ao anie le lakile izany Rabainina e! Tena kosa e! Fa ho aiza vetivety eo lty izy no tsy ho ao a! Za mbô gaga hozy le vazo zay eh! Tena efa fanina mihitsy ny bô kely fa tena tsy kobo ô! Fa aiza indray ary izay zavatra izay no nataon'i lisany? Andeha fa tadavy izay dia amin'ny heriny ilay zavatra vao entiko. Ho tara eto aho raha hiandry an'izay. Ary lisan'ireto ve izany dia tena tsy mba rototra ny hivavaka mihitsy aloha e? Rabainina marina. Tena mbola tsy hitanay ohatran'ny filaminana ato an-trano mihitsy aloha hatreto izay antony hankanesanay any am-piangonana a. Omena maherezina re fa aleo aloha amin'izao mihitsy e. Dia miandrasa kapoka foana lty vao hitodi-doha amin'Andriamanitra. Ary lasa fa tsy. Andeha nama zany koa e. Inona izany ngonongononan'lah zany? Mba mametraha ho ana de k'lou azy e. Efa napetrako any amin'i Tinah ny volan'i lisany androany e. Dia misaria indray adala any fa ho fatin'io revin'lah io elah ny hiafarany. Lasa. Ewa! Bonjour ndry ry mpivarotra a! Manahoana ny mpividy? Ny atao anao izay azafady? Izay misy eo rangahy mety amiko daholo e! Ary angaha ry Tony tsy mivavaka e! An? Niditra tamin'ny enina dia efa tafaverina ka! Fa ahoana? Dia inona ilay atao anao aloha e? Nefa izahay io izao vao nirava mihitsy. Tamin'ny valo no niditra. Tsy azoko mihitsy koa ity olona ity ka. Tsy hita hividy tsy hita hanao inona fa dia manao resaka tsy misy antony eto fotsiny. Fa ndry aloha azo lazaina hoe manja ihany a! Eny e! Hita mihitsy hoe avy mivavaka fa misy an'izany voninahitry Razezy izany. Misaotra e! F'inona hoa no vidianao e? Tsy mba satriko ve tonga dia toi mihitsy ny sandaina dia amin'izay ny bandy mba mavesabesatra mody any e! Le tarif ahazoana an'i toi zao no tsy haiko hoe ohatrinona. Shh! Hay ve anany any fotsiny ny ataonao eto e! Tsy aleonao mandeha amin'izay rehefa vita ny tianao tenenina? Aiza kosa dia mazoto mandroaka be ohatran'ny mpampiasa matity e! Tairo mba ameo ny manji ihany aloha dia andeha avy eo. Ko raha tsy cola ny numéro ako azo zarazaraina ho an'izao rehetra mangataka izao. Humm! Tsy mahazo omen'olona tsy fantatra izany numéro ako e! Za ve? Bruno ky ny anarako a! Loholona sady mpitaty rakitra no mpitendry ao am-piangonanay za io. Ary tena atokisana be amin'izany andraikitra makadiry be sahaniko izany a! Mandanatra ianao mandeha fa mampime ahy eto fotsiny a! Sady hisy olona etsena koa nefa aza bahananao be ohatrin'io ny tsenako. Okay ary e! Bon dimanche ndry! Veloma ô! FM radio, tiako be. Humm. Humm. Toa joba mbola tsy mahalala an'izany cotine izany akory ity maharevo an'lah ry mahantra e. Zany raha nisy volomaso mba hitako nihetsika akory tamin'ny kozy rehetra nataoko teo. Fa misy jerena kosa aloha ikala fa lainga ny lainga. Bebe takolaka sady mahafatifaty kely ohatran'ny chips potatoes zany. Inona mihitsy ary no tian'ilay mena volo brown be iny atao? Sady tsy hividy entana akory nge fa dia manao resaka adala tsy hita raisina izany e! Manadala fotsiny izany raolona a! Ary tsy nifanena izay sy ramose nefa efa lasa nivavaka izy. Tsy maintsy mifanimba mantsy izay fa tsy azo atao tapaka olona hono ny trano. Za niditra tamin'ny enina fa izy kosa amin'ny folo. Humm, aleo aloha eto an-jaridaina eto no makamaka aina dia mba handalo any amin'ny Nesy any rehefa avy eo fa tsy. Fa izy dahy zany dia tsy mba mipetraka an-trano mihitsy rehefa tsy eo ramose fa dia tsy maintsy mahita aleha foana. Asa hoe dia inona loatra no tsy mahatamana azy ato an-trano ato. Ah! Oay! Fa tsy i Tinah ve ity miditra ny vavahady miaraka amin'ny bandy ity? Tena izy mihitsy ity ka! Hum! Hum! Sarimihetsika. Izany ny sipankala? Zany paozin'izy roa marina. Tafaray ny volon-katsaka sy ny taretra voavosotra. Ny indray mena volo be toa ireny volon-katsaka antitra ireny. Ny indray indray nolokoina toa ireny taretra anaovana tady any ambanivohitra ireny. Jereo ireto paoziny. Hay ve ihany no efa tonga ato e? Manahoana tompoko ô! Zany raha mba mamaly mihitsy le jiolahimboto ratsy ity fa le sigarany ihany no fohany. Andao lesy malala hiditra ao an-trano fa adiny iray ihany ange tsika no afaka mijanona ao an-trano ao fa tsy maintsy miala alohan'i dada ato e! Etsy tantanako ny tanan'lah dia ndao tsika handroso. Ohatran'ireny tsy ety ambony tany ireny ireto marina. Lamaodim-boka re izao. Humm. Tsy mba ho sombaiko amin'izao kosa ny endriko voajanahariko ity ka. Aiza ve rangako? Nentina sorta kely mila hampitanjaka. Ny amboniny moa dia manatombo kely amin'ny tato nono fotsiny. Tena zara raha mitafy e! Neny le bandy indray ah! Kilaoty miborotsaka ohatran'ireny misy inona ireny ao anatiny. Amin'io midoroka sigara. Ny labiera amin'ny tanana ilany. Nefa ange mba misy jerena ihany ity Tinah ity fa dia manimba endrika amin'ity lamaody ratsiny ity e. Ary miafina an-dramose izany ry zalahy a. Dia faly ery mihidy aman-trano ao nefa hum, tsy te hahita loza. Fa tsy tapa-kevitra ny hiasa mihitsy moa izany nareo mianadahy reto fa dia hanao ben'ny tanàna fotsiny ato an-trano ato? Ka ilay asa omenao any kosa ange ry dada tena tsy norme mihitsy e! Farafaharatsiny mba sekretera na ohatr'izany fa aiza ve dia femme de ménage ko raha tsy adala ako! Fa mba mazaka an'izany sekretera izany moa ity fahaizana anananao? Sa kilalao ty aza ka hijerena lafikavana toy izany? Ny aloha Rabainina tena cause nomeko anao fa tsy hanao batlazy livre entanao zany kosa ny bandy a! K'raha tsy dia efa lany henatra koa ko hoe zanaka PDG ny orinasa nefa de. Tsy mieritreritra ny hanomana ny ho avy mihitsy izany nareo reto an! Sa efa hiandry any anaty tokantrano vao hikarataka hoe aiza no arapaka? Ny harena be antsika reto kosa ve ry dada no hariana ho an'iza fotsiny fa tsy ho anay taranakao a! Hay moa manantena an'izany? Ohatrizay. Dia izay no tsy iasana saina intsony? Hum, hijaly ange nareo any amin'ny taranakareo any raha hanao toy izany ihany koa ny taranakareo e! Tsy misy harena haharitra mandrakizay izany fa mila miezaka manatsara ny kely an-tanana mba tsy ho ritra. Mbola any amin'ny taona tsy fantatra izany ko nenareo ny eto mivisavisaina. Ny anio aloha no iainana fa tsy fantatra na ho faty rapitso na ahoana ko taranakareo a taranakareo. Za moa oviana mba masy teny aminareo e! Tsaroanareo foana anefa izany indray andro any. Le scooter koa zao no tokony mba amboarinareo mba entina mandeha fa tena leo bus dia tongotra mihitsy aho a! Amboarina ity faneran'ny tanàna? Indrindra izao sady tsy mianatra no tsy miasa izao? Neny dada ve moa tsy izany foana e! Lafy ratsin-javatra foana no tenenina. Tsy te hanan-dratsy aho ny dikan'izany. Sady tsy te hanan-dratsy ianao Rabainina no tsy te hanana ny tsara dia tsy hitako hoe ahoana amin'izany ny fiainanay a! Eritrereto ihany fa aza dia variana loatra amin'ny rendrarendra sy ny ankoso-bolamena any tany e! Ndeha asa fa tiany goteanareo androany. Ny sakafo efa ao daholo fa tsy miantsena. Ohatrinona no mba napetrak'ilay dala teo ry Tiana? Iray alina. Gratsy zazakely namako. Tairo amin'ny vainsa fividianako soa rafatsy. Eo indray ve ry jardinier a? Ho aiza moa fa eto foana e! Ary mba lasa bolangilangina mihitsy ange elah zany e! Tsara tohana avy amin-dRabainina mihitsy a! Mahay mankasitraka ny zava-misy dia mahay mifaly amin'izay ananana ary mahandry ny maha-bolangina fa tsy ny tohana na tosika akory a! Inona koa izany eo fa efa lasa lambongadiny mihitsy ny fon-dRabainina e! Tsy manana eritreritra ny haka ny fony izany aho fa sao dia ny fonareo kosa no sarotra aminy ny maka azy. Izay momba inona e! Fa zao a! Hisy olona haka zavatra eo rehefa avy eo ka tandremo lahy sao mitati-dresaka amin-dRabainina any. Ataoko telo io loha be an'lah io. Hivarotra vilany indray nga sa hivarotra inn ramose kely? Ohatray! Ary ohatran'ny mahalala zavatra izany kay ty bandy ty. Azm radio. Sa mba zavatra sendra nifanitsy fotsiny koa tato ary tsy nisy olona mihitsy tamin'iny? Ss! Inona koa izany? Allô? Hay ve ilay any e? Tena efa mikaroka vahaolana hoa za io amizao. Reny efa nikaoziko anlah reny hoe nidofotra daholo le sery e. Maninona? Elah koa lesy tss. Aleo lesy mba hisy iray volana kosa de mba ezahako voaverina amizay ny volanlah. Ok ary e. Toa lasa nirintona fotsiny ledala fa tsy nanao ny filam-banony nataony ahy teo. Elah indray aloha na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy apotrako amin'ny ramose io ny marina momba an'ireny entana navoaka lisany ireny e. Tinah! Tinah! Inona indray ny olana mampivovoa ny anona io e? Blème be ry ty fa tena mitady hivadika le bandy akama nindramako vola. Fa mitady hivadika ahoana e? Fa nga moa tsy efa nomena azy ny antsasany mahery? Efa vidina vilany efatra be izao ve dia mbola inona indray no tadiavina? Ka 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 le vidina vilany koa ange. Naninona? Lany revena indray? Ka mandreraka be le tenenin'ny akama hoe manao mimi fotsiny hono ny bandy. Dia mba nanakambo kely e. Kay roa andro dia efa jifaka tsy nisy hita le vidim-bilany. Efa tsy hitako izany fa ndana teneno izy hoe inty aho, gadrao aho. Aiza kosa dia hoe gadrao aho fa mba asio frein ihany koa le molotra be anareo e! Tsa! Tena tsy maintsy miroso amin'ny fika avoavona eny tsika ahazoana vola bobaka be amin-dRabainina any fa ho faty mifatrana eto a! Dia fika inona indray arony izany? Henoy tsara ary aho. Amin'ny herinandro aho tsy maintsy atao ity raha tsy te hanatitra kalo ahy isan'andro eny Antanimora nareo. Tena mila hivoaka hatramin'ny aferoko marina. Maty aho mama. Audrey, angaha tsy salama ianao ry Tina fa jereo fa toa andohavanao ny zaridaina vao avy nokarakaraiko a! Tena tsy haiko ry anona fa malemilemy be sy maloloy be foana aho izay tato ho ato a! Sady vanona matetika. Izany ve? Tena tsy salama ianao raha izany fa ndao aloha entina any amin'ny dokotera haingana. Inona koa no eny anona amin'izay hitondra any amin'ny dokotera fa ndao aloha ampio aho hiditra any an-trano hatory. Ao indray ary e! Ao, ao! Misakambina tsara amiko. Sa ho bataiko ianao? Tena marary aho ry anona. Kosa e. Tena aleo anao bataina fa tena malemilemy be mihitsy ianao izany ka. Ao, ao, Tena mibatain'ity ohatran'ireny voronkely ireny aho marina. Ohatran'ireny tsy misy lanjany ireny mihitsy aho. Ary ohatran'ny mba mahafinaritra ihany ange izany eto an-tratrany izany e. Za io kala ratsy ity dia mitapikitra mahatsiravina ery bataina. Sady mihosina aloha hatramin'ny akanjoko ve rangahy? Hum. Aleo tonga dia mba ho eo ambony fandrinako eo ary anona azafady a. Hay, hum, eo ary e. Ah, zay. Dia matoria mihitsy ary aloha ianao. Ianao mantsy tsy mety entina ho any amin'ny dokoterako. Eh, zay fa ho ivelany eo ihany raha misy ilanao ahy e. Tena ohatran'ny nahazoako fafiny be izany koa ilay nibatain'ilay kiarilahy iny teo a. Za koa moa tsy mbola mba nibatain'i Brice ohatr'ireny mihitsy ko. Fa maninona ihany ary aty e? Ary tsaroako efa ela koa no tsy niverina ny fadim-bolako an. Dia sanatria ve ka Enga anie ka ho diso ny ahiahiko. Humm, mila manatona mpitsabo haingana aho izany hahalalana ny tena marina. anao ô. Bevoka hono aho ny dokotera. Dia ahoana ny atao amin'izany? Ry Brice koa tena hafanana mbola tsy tonga eto foana. Mandreraka be tsy. Aleo aloha antsoina indray. Jereo rangahy ko avela hi-sonner libre fotsiny ny olona. Aleo indray aloha hanokatra MP dia ihany no resahana fa tsy. Lety e! Le réseau koa ity toa efa sady miakatra ny vidiny mbola miraikitra be tsy mety misokatra ihany. Iny kosa eny fa nisokatra ka. Sady eo en ligne io koa ny malalako. Aleo hanoratana. Coucou elah malala. Zay fa lasa. Nahoana izany navaliny izany? Tonga dia namaly. Coucou. Aza mbola adalaina aloha aho fa mbola be atao. Shhh. Nanomboka oviana koa ary ry Brice no manao ny firesahana amiko ambanin-javatra ohatr'izao e? Andraso valiana. Fa maninona elah no tsy tonga tamin'ny fotoanantsika androany nefa za efa sasa-miandry. Zay fa lasa. Hum, inona hono izany soratany? Efa hoe be atao be aho aho fa tonga dia lazao eto amin'ny MP. Shh, dia ahoana? Tonga dia hotsorina aminy ve? Aleo rangahy lazaina azy ihany fa tsy. Malalo, bevoka lesy a! Vao avy any amin'ny dokotera mihitsy aho io. Zay, lasa. Razana indray aloha mivalana. Ah, iny fa namaly. Aza miadaladala fa za mbola tsy te hitaiza izany ah. Apitsiho any izany fa manelingelina fiainana. Andray kosa ry Brice. Dia sahinao kosa ve manao an'izany? Aa, tena matahotra an'izany hanala zaza izany kosa aho ka. Nefa raha izao no fantatr'i Dada dia asa fotsiny angamba. F'inona koa ary tsy nataoko e? Tsy mba nahalala niaro tena akory fa dia variana nilalao fitiavana niaraka tamin'i Brice fotsiny kanjo. Izao vao tonga saina. Oadray! Fa toa ni-bloquer-n'i Brice vetivety teo ange za zany e! Andraso indray hoe averina antsoina. Tena tsy tratra antso intsony koa. Nataony liste noire koa angamba a! Dia sanatria ve arinao ato anaty ady sarotra ary Brice e? Tsia kosa a! Tsy manaiky an'izany aho! Fa marary angaha no mbola eo am-pandriana foana hatramin'izao? Tena tsy en forme ry dada a! Miherena atoa dia miomàna fa mila mandeha mpitsabo tsika izany izao. Aoka aloha ry dada fa tena torimaso tsy ampy mihitsy angamba no mahazo ahy a! Aleo mihitsy aho aloha hatory kely. Izay ange le efa nitenenako foana amin'ity amin'ny firy alina mbola finday ihany no lalaovina eo e! Ataonareo fa tsy aretina mantsy ny sanginareo amin'ireny. Izaho kosa aloha tsy mbola hilaza aminao ny marina izany ry dada a! Aleo aloha mandinika tsara hoe alana ve ity sa ahoana. Matoria ary aloha raha izany fa hanainga aho e! Ity misy 20 dia asaivo mamboatra lasopy ho anao aloha mandry. Na aleo aleoko mihitsy izy e! Dia tena vitanao hatramin'ny nanary ahy tanteraka mihitsy moa izany ry Brice a! Tena tsy vanona rangahy ny lehilahy a! Rehefa azony izay ilainy aminao dia ohatran'ny tsy misy ianao aminy. Mbola hivaly aminy aloha ny ranomasoko sy ny todin'ity zaza ato an-kiboko ity e! Fa tsy en forme ahoana indray kally izany e! Nefa hanomboka rafakapitso anie le sera masaka be e! Mahazo ary ato efa olana be ko sera sera. Loza ange ry anona e! Fa loza inona e! An? Bevohokan'le brisy tsy fahan'iny aho dia natsipiny avy eo. Aiaiaiaiaiaiaiai. Loza loza fa tena loza a! Manoatra noho ny varadatsaka izany le aza. Dia ahoana ny atao amin'izany leity e? Ka izany ange io mampiasa loha io e! Raha fantatr'i dada angamba izao asa fotsiny. Tsy maintsy reglena io fa tandindonin-doza ny firenena a! Sady zaza anahadray tsy vanona izany tsy ilaina fa tonga dia foan demi bonera. Za ange matahotra an'izany ry anona e! Tsy hitako izay atao. Ka tsy maintsy misafidy anona na alana io a na roahan-drabainina ato. Sady mitondra an'izany zanaka tsy vanona izany tsy mora tena kosa e! Ok aloha ry ty fa mahita sera a! Sao dia hevitra voatezo indray? Calme anona fa aleo aloha hi-jouer-ko azy dia malalaka ny la voix avy eo e! Fa tonga dia atomboka ilay serantsika sy anona rafakapitso dia manaraka mora ny mahakasika an'ity zaza ity avy eo. Sur. Fa nankaiza daholo ary ny ankizy tato an-trano tato no toa mangina be nefa andro efa mifiry izao? Fely a! Fely a! Hum, tena tsy misy ato. Sa ve variana any an'efitranony any daholo dia tsy misy maheno? Ny varavarana anefa ireto midanadana be daholo. Fff. Aleo indray aloha jerena tsy an'efitra Felo. Fely! Fa ahoana ialahy midaraboka amin'ny tany ity? Fely a! Fely! Ah! Ah! Fa. Ramose! Fa naninona teto aho? Tena resy tory teto aho marina a! Fa lasa aiza koa izy dahy? Fa angaha tsy ao? Fa inona ny tranga teto ry Fely a? Ny trano mibanaka be daholo, ny olona tsy misy ato. Ialahy indray matory tsy hay hoe naninona fa eto amin'ny gorodona eto. Tsy nisy zavatra tsaroako fa avy niara-nisakafo atoandro teo izay telodahy dia tsy haiko fa te hatory be aho dia izay angamba izany no nahatonga tafatory teto. Dia lasa aiza indray ireny zaza adalako ireny? Telefaoninao izany maneno izany e? Oay tokoa. Toa manafina numéro koa ary ity iziko. Raiso aloha ramose a. Allô, iza io manafina numéro io e? Ahenao ihany Monsieur Randria, eto am-pelatanako ny zanako vavy amin'izao fotoana izao ramose a. Fa manany ihany ve nareo izany e? Fa zanako vavy ahoana? Fa manana zanaka firy moa ianao Randria? Tonga dia taberinay ny zanakao raha mifandiso amin'ny fitsipika apetraka ianao a. Tsy azoko mihitsy le tian'lisa ny hatongavana fa tsory e! Vola 10 tapitrisa ariary tsy banga no aterinao eny amin'ny dabapako mavo faharoa eo Mandroseza rahampitso alina, amin'ny sivy. Henonao tsara izay? Dia mivototra ny zanakao Randria. Fa raha tsy izany dia. Za lesy aza anaovana kilalaon-jaza. Tsy any izany ny zanako fa aza fitahana a! Hay! Ka henoy ary ny feo anie. Ah dada a! Vonjeo fa fampijalian'ireto! Tinah, fa aiza nareo io zao? Tsy haiko ry dada fa toerana mangina sy maizina be ty misy anay ty a! Ny zanako? Ka ahoana? Hamoy zanaka sa handoa bôby? Tandremo anefa sao mipika amin'ny mpitandro filaminana ny resaka fa Sarimihetsika. tonga dia ny fatin-janakao sisa no raisinao eny rahampitso hariva a! Dia, dia. Dia ny zanako lahy zany aiza? Aiza ny zokinao ry Tinah a? Zany lesy efa be vinany tena tsy taka e! Tsia! Ny zanako tsy vanona isany e! Lany kiredaka ny olon-tsy vanona ramose a! Fa raha mbola tianao hiverina velona aminao ny zanakao a, dia 10 tapitrisa ariary ny takalon'ny ainy. Ary aleo asiako tifi-danitra kely mihitsy hahatsapanao fa tsy misangy zay a! Zay fa bye bye e! Allô! Allô! Tena tapaka ity. Dia ahoana no atao amin'izany ry Fily a? Fa nisy olon-dratsy tafiditra izany tato raha azoko tsara. Mazava izany e! Dia ahoana? Io ary ho hafa mipoitra ilay resaka reko nataon'izy dahy tamin'ny herinandro. Saingy sarotra ny hinoan-dramose an'izany raha ho lazaiko fa ny fanavotana ny volan'izany no azoko atao. Izao ramose a! Ahoana? Manana hevitra aho fa asa na mety aminao. Hoe ahoana lty? Aleo tanterahana ny teniny hoe tsy mampandre ny mpitandro ny filaminana. Dia omena azy izany ny folo tapitrisa? Omena azy saingy ny ambony ihany no atao vola fa atao taratasy hafa ny ambany. Dia ahoana lty raha savainy ka ho hitany eo dia ho vonoiny ny zanako a! I Mahandry aza anie izany efa tsy antenaina intsony ny fahavelomany e! Milamina fotsiny aloha ianao ramose a! Aleo fa hanampy anao eny aho amin'ny ora voatondro dia aleo hanaovako azy e! Azo lantoka tsara ve izany hevitr'ialahy izany e? Minoa ahy ianao ramose a! Mandehana aloha ianao matory dia makà aina tsara dia alamino ny saina fa tsy maintsy miverina velona eto izy dahy. Dia matoky an'lah lesy aho izany ny amin'ny fanavotana an'ireny maditrako ireny a! Izay fa andeha hatory aho aloha. Tsara mandry e! Hum. Eto indray aloha ry mahandro dia tsy misy anaovanareo cinéma zany fa hahita tsara nareo amin'io fotoana rahampitso io e! Soa aza fa reko daholo ny teti-dratsy rehetra. Mandrovi-tsihy mihitsy izany zalahy fa tsy nahita ravina varatra tamin'ny ramose intsony a! Aleo aloha mitady ny azo hohanina any an-dakozia any fa toa tsy nahatsiaro sakafo hatraminay sy ramose intsony marina. Eto izany no ajanona ny fiara? Aleo haka sisiny eo am-balalaka eo e. Amin'ny firy izao? Amin'ny valo sasany alina. Atsasak'adiny sisa ilay ora nomeny nefa ry zalahy toa tsy namerina ny antso intsony. Ah, misy message tonga izany ramose fa jereo sao iza. Ao tokoa e. Efa hitanay nareo. Misaotra fa tonga ara-potoana. Misy daba-pako roa ireo aloha ireo dia amin'le faharoa no apetraka ny vola. Hum, message zany no miresaka eto fa tsy misy hakiantso tsony a! Valio ramose hoe aiza ho aiza le daba-pako a! Ao ary hoe zay. Zay fa namaly sady. Jereo fa sahabo 20 metatra alohanareo dia le faharoa. Hum. Aleo hijanona eto ny fiara fa ndao handeha tongotra e. Ndao ary e. Dia aiza ho aiza eto ry izany a? Ndraso aloha a. Mijanona eto ianao ramose fa aleo anaterako azy a. Andefaso message fotsiny izy hoe asaivo manantona anao eto ny zanakao vavy. Mba samy mametraka fepetra amin'izay dia izay tiany koa na hamotsitra an'i Tinah na handray ny vola folo tapitrisa e! Mety koa izany. Efa lasy fely marina. Tena mahira-tsaina aloha ilay adala fa raha tsisy azy dia asa angamba. Ary aleo alefa ilay message. Zay. FM radio. Ty zany le dababako faharoa. Ah, misy olona tsikaritro ireo lavidavitra ireo. Mazava ho azy izany fa ireo ry zalahy a. Ary aleo apetraka dia andefasana message aloha ramose hoe efa eny ve Dinah? Raso. Zay. Ay kosa. Efa tonga ianao ny Tinah. Ary aleo miala teto faingana raha izany fa reto efa tamy manatona ireto koa ny olona haka ny vola. Aleo mihazakazaka kely. Fa inona ny zava-niseho ry Tinah a? Tsy fantatrao mihitsy ve izany ilay olon-dratsy naka an-keriny anareo? Ka nisaron-tava daholo ry zareo ry dada dia tsy nisy namantarana azy aho. Dia tsy naninona anefa ianao? Tsy nidarohan-dry le tsy vanona? Tsy nidaroka izy ka. Tonga ara-potoana koa angaha hoe vola naterinareo dia navotsiny amin'izay aho. Misaotra an'Andriamanitra aloha fa tsy nanina ianao e. Fa i Mahantra izao no mbola mahavaky loha ahy io. Asa na tena nitombina ihany ilay hoe efa vonoin-dry le maty ny zanako na mbola ho hitako velona ihany. Efa nampandre ny mpitandro filaminana ihany aloha aho e. Andry zanakao aza izay any efa repotra manisa ny volanao ko. Eh, sy aho e ry dada e. Hay ve mba marary aina aminay ihany ianao ity e. Fa efa iny tazako iny fely avy nividy le fromage nao fa ndeha hiasa aloha aho an. Nareo tany eo dia mahaiza mifandamina tsara. Zay fa latsa fa firy andro aho zay tsy nanara-maso ny fizotry ny asa tao am-piasana tao. Hum. Iny misy 20 ariary dia ireo fely rehefa misy ilaina. Merci dada a. Problème an'le adala be iny ity regle fa ny ahy no tena olana. Tena tsy sahan'le hanapitsoka an'ity mihitsy anefa ahoana koa ny ilazana an'izao amin'i dada. Ity nefa tsy ho azo afenina mihitsy. Manahoana ny salama ato? Ty le fromage-nao ary e. Misaotra lesy bogosy a. Odryy! Fa nilatsahan'ny fanahy n'inona tato indray ikala menavolo ity no mody malefaka sy miova be amiko eo? Fa elah ty marina kay lesy rehefa tena dinihina maharitra bogosy ihany a! Sady nofosana ery. Io ny nomen-janahary dia isaorana azy foana na tsara na ratsy ry Tinah a! Tsy afaka ovaina intsony io. Mba mipetraha aloha eto akaiky eto dia mba fahano aho hihinana an'ity fromage ity fa mbola marary ahy ilay tanako nafatotr'ilay olon-dratsy ireny ry Fely a! Humm. Tena misy rala aty raha fa tsy mba hiovaova fahatany tampoka teo izany ity olona ity a! Mila mailo elah ry Fely. Ao ary raha ho fahanana ny tiana fa maika hiasa aho e! Firy koa izany e? Dada ary efa nanafatra fa tsy mahazo mandao ahy hono ianao androany fa miandry ahy eto ko. Sady mba manala fahanginana eto aloha ianao androany. Fa Fely o! Ahoana ry Tinah a? Tena mifona amin'lah lesy tamin'ireny fihetsika ratsy nataoko an'lah ireny aho. Tena mifona. Raha tsy hitrak'elah dia mba avelao ny heloko fa hiova manomboka izao. Hiova hono izy manomboka izao. Tena marina ve izany sa. Za angaha moa mba manan-jo hitana alahelo aman'olona izany ry Tinah a! Za koa tsy nandray am-po ny tsindry hazo lena nataonareo ahy na dia mafy aza ny fanambaniana sy ny teny maharary nataonareo dahy tato. Dia mamelà izany Fely e! Tsy mitana alahelo aminao re aho ry Tinah a! Ovay fotsiny ny famindra dia mahafinaritra e! Ary hohanina amin'izay ilay fromage fa angaha tsy hoe efa te hihinana mafy mihitsy ianao teo e! Tena nofahana ny ahy marina. Ohatran'ny misy fihetseham-po tsy haiko lazaina izany any anatiko any fa aza. Dia sanatria ve ka latsa-pitia amin'ity mpiasanay ity aho? Ary toa misento be ry Tony e! Ka mba hitako taiza moa izany nisy namaha an'izany ry Fely a! Dia ohatran'ny miaina amin'ny fiainana hafa mihitsy aho. Izay no mampisento ahy. Hum. Hay dia efa zao ny ataon'le bandy tsy vanona ity ato. Tsy vanona letsy elah a! Tsy vanona! Mahandry, fa inona koa ity mampivatravatra be anao avy any? Mba moramoray kely ihany aloha ny vava ry Mahandry fa olona tsy salama ange Tinah io no kotabainao eto e! Sady tsy misy azoko le tianao hahatongavana. Elah mihitsy letsy any tsy reveko ô! Ary ampariko amin'lah eto daholo izany ditrako izany androany! Fa misy inona ry Mahandry a? Angaha hoy Tinah tsy zara raha vola ny tao anatin'le sakaosy fa gazety nolokoina daholo ny tao ambany rehetra e! Andry Efa nanisa ny vola tany amin'ny akama aho hoe hanome ny volany sady mba hanindry an'le dala hoe tompon'ny vola, hay vola baoritra! Nga tratry ny aretina nanantena tsy nisy tany ramose kely mahandry? Mbola rangitin'lah ihany ah! Sa tsy kobon'lah fa bandy romotra be an'lah manoloana an'lah? Mipetraha tsara mihitsy aloha ialahy ry Mandry dia aleo miresaka tsara fa tsy aviavy be ohatry ny voalohan'orana eo a! Tsy misy milamina izany eto ry kala fa angaha moramora ny akon'izany a! Tsy maintsy manala ny foko amlah androany ary ho potipotehako ohatran'ny voatabia mixer-lah! Hum. Satria voatabia dia azonao mixena amin'izao? Ss. Efa ela koa no nandeferako tamin'ny tsindry hazolena nataonao fa miandry an'izay ataonao aho io e! Tsapao sy kitihana dia ho hitanao izany tanana soalafa mpitana angady izany, andramo ary! Hay e! Efa nahazo volon-tany ny biby dia mitady hivadika anoto. Mahita ny sarin'i Lja elah anio. Miandry alina koa ny aty e! Fa inona ary ty ataonareo e? Shh! Mba mipetraha tsara ry reto fa nareo ve adala? Zany ary le tiany antsoina hoe perikita mandrivorivo tatazo a! Ekena fa midona amin'ny lohanay izany saingy tsy mbola mavesatra noho ny vato nololohavina e! Dia mikisaha ery koa ary dia makà saina tsara amin'izany koa dia teo be anay izany e! An! Ahoana? Tena omby ara-bakiteny le tsy vanona ity fa tsy olona. Aha! Humm za tsy vanona fa ialahy mitsika ny haren-drain'ilay io vanona. Rofely a, raha mba henoinao teny ihany aho dia mandehana aloha ianao mivoaka. Mandehana hoa! Ae. Aa, ao ary fa hivoaka aho. Sady tsy ho zaka mihitsy koa ny ataoko eto raha mbola mijanona eto aho. Lasa aho! Ae dia. Tsy ho tonga eo angaha Rabainina fa saiky roahany tsy misy atak'andro ialahy. Ay. Dada koa ve dia arme rariny any anona eo fa aretim-potadiavina ny eny anona e. Sady tsy mbola mahazo miala ato iny raha tsy vitako ny mission ako fa nenareo zany efa nandamoka. Fa mission inona indray izany e? An? Tazonina hoe rain'ity zaza ato an-kiboko ity f'inona indray e? Ataoko izay hahalalan'i dada fa niviravirainy tato aho ary izany no nananako anaka taminy dia milamina ny rehetra. Milay izany e! Tonga dia poteho ahy mihitsy ny fiainany fa miseho azy ho dadany manakana ny rano tsy hiditra ny tany kesarianina. Fa ny blème ny bandy zao no tena henjana satria milaza ho toriany ledala raha tsy voaverina haingana le volany. Fa maninona koa raha mody gitsa sy mifona amin'i dada dia tsorina aminy izany sao voavahany ihany e! Raha bainina koa ve dia hanaiky mora an'izany eo e! Ssss! Alefa hodinihana ny amin'izany e! Mandeha ve ny tsena ry Nesy a? Ramose marina, elaela tsy nandalo a! Tsena aloha isaorana ny ao ambony fa mandeha tsara e! Mbola nisy problème nalamina kely akia dia zay vao nisy fotoana nafana nandalo a! Ka ahoana? Milamina tsara? Ie, milamina ka! Fa mandrosoa aloha ao an'efitra ao fa hanao ny entan'ity olona ity aho dia ho avy e! Eny ary e! Tena mba mahay mandamin-trano kosa ity Nesy ity e! Aiza ho aiza amin'izao ry Tinah nefa dia tanora mitovy izao ihany. Ny azy na dia tsotra sy teritery aza tena hainy mihitsy ny manaingo sy manadio azy. Andraso hoe mba jerena hatrato an-dakozia e. Andriamanitro o! Fa za ve no diso fijery sa fa tsy ireo vilany efatra tao amiko ve ireto vilany be ireto? Ah, mety mitovy kosa angamba ka. Nefa andraso io fa misy marika zay ny takotra ny ahy. Misy soratra zay hoe tsy lova fa herim-po. Oay, io tokoa ary le nahiko. Tsy misy manana an'io marika io zany ety afa-tsy za. Dia sanatria ve ka i Felo no namoaka an'ireto tao an-trano tao? Dia izay koa no antony tsy nahitana ny lakilen'ny trano fitoeran'entana. Tsy mazavazava izao ka. Tsy mampino. Tena jokojorika le Fely. Andraso fa tsy maintsy ho pitsohako io hevitra io rehefa samy matory zareo raha alina anamarinako an'izao zavatra hitako izao. Aleoko aloha mody mipetraka tsara etsy amin'izay fa sao tsikaritry ny eto ny fihetsika. Azafady fa nangina rery tato ramose. Kafe zao no misy ao, misotro ve ramose? Tsy maninona re fa zay misy mety daholo e. Ndraso ary fa itsy anaty thermos itsy le izy fa tsy lavitra e. Dia misahirana koa ndry ry itsy. Misaotra aloha na dia izany aza e. Tsy misy isaorana tompoko fa mahasoava. Malalaka kely aho izao sao misy entana tokony alaina dia alaiko amin'ny fiara vetivety. Raha tsy mampaninona anao fa efa betsaka mihitsy izao ireo efa madiva ho lany ao. Misy olona hividy aloha ireny fa mandana vonjeo dia avy eo ianao manao ny liste dia hanainga e. Eny tokoa, vetivety ary e. Amin'ny firy izao? Amin'ny folo sasany alina. Mino kosa aho fa efa samy resy tory daholo ny ankizy matoa efa samy maty daholo ny jiro ao an'efitranony. Aleo amin'izay aloha jereko ny zava-misy ao fa tsy maintsy ataoko izay hamahana an'io moramora sy tsy hanaitra ny mpatory. Tena tsy ato intsony marina le vilany be efatra e! Tena mitombina zany ny ahiahiko. Hum! Tsy eo maraina eo angaha io andro io fa dia hifankahita kely tsika ry le tsy mahalala ny soa atao azy ity a! Aleo aloha miverina matory fa tonga dia roahiko tsy misy atak'andro efa mitady hambotraka tsy tiako. Maivan-doha. Dia tena resy tory tsy nahare izay ambonin'ny tany felikeliko ty. Tsy nampoizina akory hoe nasiako fanafody fampatoriana ange ilay jus nomeko azy alina iny. Mody nadalaiko hoe avia mba jereo kely fa misy kadradraka ao andoha fandrianako ao dia matahotra aho. Dia iny dia avy tokoa. Fa amin'ny firy aloha izao andro izao e? Amin'ny telo maraina sahady kay. Aleo aloha miondana tsara eto an-tratrany dia ho rakofako lamba miaraka tsara ny vatanay dia hitovy maso fa tsy Mampahazo aina be aloha ny miondana eto an-tratran'ilay dala e. Sarotra ny mandainga. Mbola any amin'ny sivy maraina any vao tena lefy ny herin'iny fanafody iny ka tsy ho taitra io raha tsy hoe kofohana fohazina angaha. Hum. Mody manao taraiky ato dia tsy maintsy miditra eo dada ary dia mazava ny lalana. Mety rangaha izany fika izany ah. Fa angaha mbola tsy mifoha foana ry Tinah a? Aleo aloha jerena fa sao mbola tsy salama ka. Tinah, fa angaha mbola matory foana? Ry, fa, fa izy ity miara-matory aminao ity? Bonjour Dada. Dada, loza ange fa nararaotin'io Fely io aho e. Simba ny fiainako ry Dada. Maninona tsara? Hey, hey, ary mifohaza ialahy teo fa inona no mbola dongizan'lahy eo? Maraina sahady angaha izany andro izany? Tena henjana izany raha torimaso a. Ah, odry, ramose, Tina, fa ahoana izao? Zavatra nataon'lah ve dia mody gisy eo indray hoe ahoana izao e? Hein? Tena tsy nampoiziko lesy ry Fely a! Tena marina e! Ahoana ahoana fa noterenao hiaraka hatory aminao aho alina ko! Sao tena simba tanteraka ny momba ahy. Fa ahoana izao ry Tinah a! Sady tsy vitan'ny nangalatra ny vilany beako efatra izany lah fa mbola manolana ny zanako koa a! Ary mialà ialahy teo am-pandriana an-janako teo fa marikoriko ahy mijery an'lah eo. Ramose a, tena. Aa! Tsy misy resaka fofona an'izany fa efa fiainan-janako mihitsy izao ny potehan'lah. Ka, ka tena tsy. Allô! Kaomisera! Mba tongava kely aty amin'ny villa RMT nareo izao fa misy olon-dratsy ny tanàna. Ho avy eo ny polisy haka an'lah ary aza manantena ny ho afa-maina fa heloka roa be izao ny hampiangana an'lah a! Nangalatra sy nanolana an-janako, mazava! Ndrii! Toa mampalahelo kely ahy indray ity Fely. Tsy miteny izy fa dia gaga ny amin'ny zavatra mitranga fotsiny. Tena tsy haiko fa ohatran'ny lasa tia azy izany aho ahy e. Kanefa tsy maintsy nanao an'izao ary tiako fa tsy te hiara-nirihatra aho. Fa ilay resaka vilany koa no mahagaga ahy. Fa ahoana no ilazan'i Dada fa Fely no nangalatra azy kanefa dia izay sy mahandro izao no namoaka ny vilany tao. Henjana indray ity ka. Tena mahaontsa ilay i Fely. Mila tsy ho tanako ny ranomasoko mahita ny ranomasony mitsonika mora manaraka ny tavany. Eh, dia aty am-ponja aty ny niafarako marina. Zavatra tsy fantatro akory nefa no nandetehana aty. Tena tratry ny fandrika tsy nampoiziko aty marina. Asm Radio. Ah! Lalina loatra raolombelona. Noheveriko fa mba pitik'afo kely tsy nankaiza akory ny tsy fitiavan'izy dahy akanjo tena nandoro ny fiainako iray manontolo mihitsy. Iza ary izany ho avy hamangy an'i lazain'ny mpiandry fonja ahy teo izany? Ah! Nesy ity, Nesy! Zoko! Fa tena ahoana loatra ry zoky lahy no nanao tao foana toy izany ah! Miposobatra mihitsy ny diso mahay loatra ry bavy a! Ny hamotika ny fiainako no tena tanjona. Fa ahoana ry Fely a! Inona no tena marina? Ny fandrihany ary Nesy a! Izay no tena marina. Izany ve ry Fely? Tena tsy vanona izany raolona a! Fa loza koa anie ry Fely e! Fa ahoana? Loza hoa fa hay vilany halatra kay le novidiako ireo ary ny tena loza dia hay vilanin'ny ramose ihany le izy. Sorena mafy tamiko ramose ary nalaina hatramin'ny tsena kely mba efa nandroso iny. Kanefa dia izy mianadahy zanany ihany no namoaka an'ireo tao. Fa mety hoe mpanera izany ilay nividy azy dia izy indray no nivarotra taminao. Tena izay mihitsy ry Fely a! Potika lesy ny fiainantsika a! Bien sûr. Mba vangivangio matetika ihany aho fa aza avelo irery aty a! Eny lesy a! Aza manahy fa tsy maintsy hiezaka hitady sakafo an'lah na dia hiverina hangataka amoron-dalana indray aza. Misaotra akia. Fa ao izao Andriamanitra ao ambony ao izao mijery antsika ka hamaly ny tsirairay araka ny asany avy e! Ah! Tapitra sahady ny fotoana famangiana fa mandehana dia mivavaha hoa. Velomina izy. Veloma izany anadahiko izany. Ampy an'lah tsara kosa angamba izay a! Bandy miseho mianakendry. Fa tena mahay koa aloha ikala fa tena tonga dia tany amin'ny ain-dehibe mihitsy no nasiany anona e! Marenina ity vava e! Shh! Ah! Fa toa mandoboloboka izany andro izany fa ahoana? Hum! Sa raha tsy nahazo malahelo dia mitanondrika? Efa nilamina angaha ny problème ny anona io no mivanitika ohatran'ny kiraro tsy ampy lakôly eo. Angaha tsy mifikaiko Rabainina e! Modiko nifona sy ny lelam-paladia taminy dia nomeny an'ilay bobe any ilay bandy. Mifona aminao aho ary dada. Sady nasiako ranomaso kely dia tsy nankaiza akory. Avy eo dia mody nataoko hoe dada amin'izay ilay dala dia faly be. Tonga dia tsy naninon-tsy naninona amin'izay ny paosiny nialan'ilay vola be nanonerako an'ny bandy akama. Ny ahy izao ilay zanak'olona tsy manan-tsiny voafonja noho ny hadalako iny no tena mila tsy ho zakako. Oadray hoa ry laly e! Fa i anona ve kondrana sa mivadika atidoha e? Tsy haiko ry Mahandry fa lasa malahelo be azy izany aho. Eny e, lasa latsa-pitia aminy mihitsy aza izany fa tsy efenina e. Maninona? Naharary ange ny foko nahita azy kotsan-dranomaso nalain'ny polisy teto iny e. Ry razako any am-pasana ô! Mifohaza nareo hiady vomanga fa raha tsy hina vomanga angamba kala kely ty. Sao lafa ve dia atao aroboka ry kala fa nareo ve dia adala? Tena zao lesy vao tsapako fa ny tena fitiavana tsy mijery an'izany ah! Tiako izy dia ampy zay. Raha hendry mahandry dia mba ampio aho hilaza ny marina rehetra amin'i dada mba hahafaka azy. Eo moa ry mahantra e! Eh! Tena marary p'ty kala ratsy ty. Eh, ka zao ary e. Afaka miara-manova famindra sy mifona amin-dRabainina isika fa ny contrat a! Misy sipa reveko be zay any. Dia ahoana? Sipa iza aloha izany e? Virginie sa Nicole? Non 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 tsy ireny olona zara raha mitafy ireny mihitsy fa joba maontina kely zay. Manao épicerie zay kala fa tsy haiko hoe naninona no nikatona le tsenany. Efa ho herinandro izay. Tena mila ho lasa adala ny bandy tsy nahita azy teo intsony nefa mba saika hilaza ny tatapony a. Dia izao, ampio aho hitady azy sy hilaza aminy ny fitiavako dia raikitra lety eo. Azo atao foana lesy izany fa ny mahamaika izao dia ny fanavotana an'i Fely any am-ponja. Ka samy maladie d'amour izany no mahazo antsika dia tampina ny domiko. Aleo andrasana an'ilay dada tsy miasa iny mihitsy dia amin'izay malalaka ny fotoana iresahana aminy. Sa ahoana hoy ialahy? Ok e, mety izany. Fa raha izay sipa izay ny zakako dia manao voady aho fa ariky folo mandifotr'olona hatramin'ny sigara sy ny revy rehetra mihitsy. Ary hirotsaka kandida sitrany ahy mba lany mpitaty rakitra ao am-piangonana. Tandremo ary sao tsy tanteraka eo izany vava be izany. Ny ahy indray izao ny fifaliako dia ny mba hiverenan'i Fely hifanerasera amintsika eto indray. Eny fa na dia tsy hitia azy izy dia ny fahitako azy fotsiny dia efa mahasambatra ahy. Tinah, fa maninona ianao? Fely a, toe-jaza aho, toe-jaza aminao. Izany ve ry Tinah? Oay e, tena faly be aho. Izany? Dia ahoana fa izaho ange matahotra hilaza an'i Dada an'izao e? Matahotra ve ianao satria izaho mpiasanareo no nahabevoka anao? Dia ho voasakan'izany ve ny fontsika efa tafakambana ry Tiana? Tsy haiko re ry Fely a! Izaho anefa efa tena lasanao ny foko manontolo. Matahotra aho Fely a! Tiana ô! Aza matahotra fa tsy hanao inona antsika izany ramose. Olona tsotra mora resahana izy ka inoako fa tsy hametraka vato hisakana ny fiarahantsika velively. Enga anie ry Malala. Oay, Fely a! Tandremo fa misy omby mitrifana be sady manatona antsika. Oay tokoa fa ombin'iza koa ity masiaka be ity e! Fely a! Tandremo! Maty aho! Vonjeo! Vonjeo e! Ah! Oay! Ah! Tena nanonofy aho marina. Ah! Nanonofy ratsy. Ratsy sa tsara moa izany ny famaritana an'izany e? Tiana. Tiana hono. Fahavaloko izy no tiako handraisana azy manomboka eto fa nofy ka nofy ririnina ihany angamba ny ahy iny. Nofy tsy ho tanteraka mihitsy. Aleo aloha mba haka aina fa tena trotraky ny asa tanteraka. Hitany mihitsy koa ilay andro maromaro tsy niasana teo aloha teo tamin'ireny problème be ireny. Aleo mihitsy aloha mitabitaboka dia mba maka torimaso kely. Ndry. Caméra. Hay moa misy an'ireny eny ambony eny fa toa tsy tsaroako intsony ny fisian'ireny marina. Tompoko vavy mantsy fa velona no tena nahavita nanaraka akaiky ny zavatra voarakitra tamin'ireo. Aleo hoe mba asiana maso ihany aloha sady jerena sao efa misy olana ny sasany ka mila fanamboarana. Video izany, andraso hoe tony izao inona? Andriamanitro o! Tiana sy Mahandry? Tena izy tokoa ireo? Dada, mifona izahay. Tena tsy mba nandray anao ho toy ny ray mihitsy izahay hatramin'izay. Hany ka na ny fianarana antoko ny hoavinay aza lasa nataonay ambanin-javatra. Vao saika hanatona anareo dahy mihitsy aho izao hampiseho an'ireto kanjo nenareo no tonga aloha. Dada, tena izay no nangalatra sy nivarotra an'ilay vilany. Rendrarendra daholo no nanosika anay hanao an'izany e! Efa tonga saina izay ka nahatsapa fa tsy nisy na dia soa kely aza noraisina tamin'izany. Mifona anareo, mamela anareo aho fa ny tena loza dia ilay olona nividy halatra sy lasa nankahalaiko. Dada, fa angaha fantatrao ilay olona nividy an'ireny? Ie, anabavin'i Fely ihany. Tazako tao aminy ireo vilany dia isan'ny nankahalako an'i Fely izany. Moa vao mainka koa nanampy trotraka izy nanararaotra anao iny. Hay ny zanaka ato an-trano ihany no namoaka azy. Dia aiza izany ny fanalahidin'io hevitra io? Efa naverinay ao amin'ny toerany ao ry dada a! Tena namotika fiainan'olona marina izay. Fa ny tena angatahako famelana aminao ry dada dia ity zaza ity a! Fa zaza ahoana? Fa, fa nga ianao. Ie. Tety zaza ry dada. Dada, mifona. Dia zanak'i Fely izany io zaza ao an-kibonao io? Tsia ry dada. Fandrika nataoko fotsiny ireny fa natahotra mafy an'i dada. Izaho nanome ranom-boankazo nisy fampatoriana an'i Fely ka nahatonga an'ireny fa tsy nisy na dia kely akory aza hadisoana. Tinah! Dia zanak'iza izany io ao an-kibonao io? An? Ah, mitonia aloha ianao ry dada. Bandy zanaka deba be izay niaraka taminy sy nahasolafaka an'i Tinah. Kanjo vao naheno hoe nitoe-jaza Tinah dia niala taminy ilay bandy. Tena tia loza anareo tamin'ilay zanak'olona tsy nanan-tsiny ireny marina. Tena menatra azy menadahy manongo tena mihitsy amin'ny hadalanareo. Dada moa e, fanao ahy izay. Aza ariana moa reto maditra anao ry dada f'efa hiova a. Miangavy anareo dahy aloha an. Mandehana mihitsy fa aleo aho aloha haka saina re reto. Zany izao no tena ilaiko. Eny ary ry dada. Rehefa masaka ny sakafo atoandro dia ateriko aty ny sakafonao fa. Makà aloha ianao aina tsara e. Eh, dia niverina amin'ny asa fanao taloha indray ity ndry ry Nesy a. Efa neveriko fa tsy hiverenako mandrakizay intsony izao saingy hay pitik'afo natao hampanaintaina anay fotsiny izany hoe fiadanana izany. Toa naleoko indray aza tsy nisy raha toa gaga fa nato ireny fotsiny ny fiainana. Hay, io fa misy embouteillage indray dia aleo aloha mba hanararaotra hangataka amin'itony fiara mijanona itony sitrana eh, mba zaka fa terina ao ivelany am-ponja. Mba mangataka re tompoko ô, mangataka fa mahantra e! Asa radio. Henjana koa lesy ry mahantra ity embouteillage ity ka. Ny andro mafana be mila tsy ahazoana aina. Aa, mety ho vetivety fotsiny io ka. Feno mpangataka koa reto ny sisin-dalana ato ambany tunnel ato. Mafy ny fiainana ko. Zao moa mbola misy mahasahy miteny ihany fa paradis Madagasikara nefa jereo. Toa ahatsiarovako endrik'olona izany ity toerana ity rehefa mandalo eto aho. Teto aho no saika nandonako an'ilay tovovavy nangataka indray andro izay. Tetsy aloha tetsy koa no mbola nahitako azy indray nanavotra ahy rehefa niharan-doza nitondra moto iny aho. Ny tao aorianan'izay moa taiza? Humm. Le mpivarotra. Dia ahoana anefa? Kambana sa endrik'olona sendra mba nitovitovy fotsiny e? Ramose sy madama mba omeo izay fonareo rehefa mahantra e! Mba omeo madinika eny amin'ny lany ry mandry ity mpangataka avy ato amiko ity a! Jereo ity izy fa mitalaho mafy ery! Ny mahagaga ahy dia izy mpangataka nefa toa mba madio tsara ihany ny fijery azy. Aiza? Oay! Le tovovavy! Aleo aloha hivoaka kely ry Tinah a! Fa inona koa no nahazo an'lah tampoka teo e? Ity taxi ity nge tsy hiandry anao eo fa raha vao lasa ny eo alohany dia tsy maintsy mandeha izy e! Vetivety re e! Manao an-dry? Fa tsy ndry ve le. Ramose, fa tsy ianao ve le jilamboto mpanadala fony mbola mivarotra ireny? Eny akia. Fa efa tsy izany jilamboto izany intsony izao no hitanao androany io. Niova be tokoa ianao na fiteny na fitafy an! Ka mba hanome vola ary ve hono ianao e? Oay, efa handeha ny fiara izany fa andao e! Mandrosoa ndry ato anaty fiara fa aleo ato no miresaka. Dia mba ahoana hoy io vadinao io amin'izany? Anabaviko re io fa tsy vadiko izany e! Andao fa miandry ilay fiara ato aoriana e! Manahoana tompoko ô? Manahoana? Vaona ry mahantra a! Toa nampidirin'lah ato anaty fiara ilay mpangataka. Izy irery bavy ilay tovovavy efa ela nitadiavako azy a! Saingy androany dia nampihaoniny ny vintana sy ny anjara izahay. Efa ela hono nitadiavana. Sao mba olon-dratsy ary ireto? Izaho koa moa ity tsy nisalasala fa dia niditra avy hatrany tato anaty fiarako. Humm, aoka fa izay vao miverina ny fitadidiako. Ity ilay lehilahy mamo nampiako tety tamin'izaho mbola nangataka taloha ireny. Tena izy ity. Hay iny tovolahy nanambany ahy iny ihany kay izany ilay tonga matetika teny amiko nivarotra iny e? Sa ve olona mitovy? Toa olona tsotra sy tena maontina ny eto anilako. Hay ve ka ty izany olona nahafatifaty an'lah izany e? Fa angaha tsy hoe nivarotra indray izy ka? Izao nefa olona mpangataka no ampidirin'lah ato. Tena mbola tsy mazava amiko marina ry iza moa? Nesy tompoko ny fiantso ahy. Nesy? Ny ahy kosa Mahandry. Dia izy kosa no Dina anabaviko. Dia faly mahafantatra tompoko. Toraka izany koa kia. Oay, tonga sahady isika marina. Ao midina dia ndao mandrosoa ary e, any an-trano miresaka tsara. Handroso hono. Handroso amin'ity trano be ity ve? Dia ahoana raha olon-dratsy ireto? Ao akia mba eto kely ny sasany amin'ireto entana ireto ry Nesy a! Dia omeo lesy ilay volan'ilay sôfera ry Mahandry a! Oay tokoa. Ity ny volanao ramose dia mankasitraka a! Aleo iarahantsika mivimbina ry Nesy ity harona be ity a! Ao. Ao ary e! Dia izany akia no nitadiavako an-dry ry Nesy a. Tsy haiko fa tena lasa raiki-pitia taminao aho nanomboka tamin'izaho nahita anao iny ka hatramin'izao ary mandrakizay. Sarimihetsika. Sao mba tsy zary izany olona naharevo anao izany ramose a! Fantatrao tsara anie fa mpangataka amoron-dalana aho e! Tsy mahay mandainga izao fitepon'ny foko ao izao ry Nesy a! Tena ianao no nofinidiny. Ia moa kia. Aza asiana resaka amoron-dalana intsony na mpangataka fa mba ekeo akia ny fitiavako a! Raha ny marina dia mbola tsy nanandrana an'izany ity izany ary mahandro moa? Ein! Aza manahy fa efa mahandro vaovao anie ity miresaka amin-dry ity e! Tsy ilay faikam-poto taloha intsony. Ao fa efa ho tonga eo dada izao an! Dia avy dia ambarantsika aminy fa hivatsy tsika. Kony an! Zaza ve mbola tsy fantatra na hanaiky na tsy hanaiky dia hoe hivady ahoana? Ka tonga dia lazaina aminy akia dia avy eo aho miandry ny valin-teninao miadana. Dia tsy navelan'lah handeha hody mihitsy moa izany ilay zanak'olona ry Mahandry fa dia tapikirin'lah eto amin'ity andro efa alina an! Ndry kosa! Hody aiza anefa izy e! Efitrano be da be ireo azony hatoriana daholo. Na za aza ange kely lasa matahotra izany mijanona aty andro alina izao e! Sady manaikitra olona gaigy lahy io mahandro io a! Aza dia ampitahorina eo ny zanak'olona ry Tiana a! Jereo anie ity izy fa mipitrapitra mampalahelo ery e! Fa hono toy ny trano mbola tsy mihidy tony rankizy a! Sa avela anjakan'ny moka ato tsika e? Mandrosoa aloha dada fa mbola misy surprise ambony noho ny moka ato an! Fa inona indray izao izany? Oay! Fa, fa, Toinesa? Ramose! Dre, fa toa mifankahalala nareo mianaka? Nesy a, tena mifona sy mibaboka aminao anaka fa tena neti-po ka tsy nandinika ny tena zava-marina. Ankehitriny efa voaporofo fa tsy nisy nidiranareo dahy ireny rehetra ireny. Ramose a, nanaovanao ny anadahiko no tena tsy zakako satria nigadra tamin'ny zavatra tsy nataony izy. Aza manahy ianao anaka fa eo an-dalam-panatsoahana ny fitoriana an'i Fely mihitsy aho io. Dada, fa, fa angaha. Eny anaka. Izy ilay anabavin'i Fely saika hipetraka tato amintsika saingy nosakananareo tamin'izany. Nalahelo azy aho ka nanokafako tsena izy mba hivelomany. Ah! Zay zany vao mazava amiko ny zava-drehetra. Fa tena mbola mifona aminao akia izay ry Nisy marina. Aza manahy fa efa olom-baovao izay izao e. Enga anie mba ho tena vokatry ny fonareo izany teny rehetra izany. Faly koa izany fa hivoaka ny fonja ihany ilay anadahiko. Misaotra anao ramose a. Tsy misy isaorana retsy fa ianao aza no isaorana namela ny helokay e. Fa nitady anao teny ambany tinelina teny aho no nataraiky ahy ohatr'izao nge e. Fa ahoana moa izany no nahatongavanao tato? Za re ry dada no nitondra azy tato a. Tsy azoko. Fa ialahy ahoana ry Mandry? Hum. Mandana mihitsy aloha ry Tinah azafady hidio ny trano any ambany any fa toa mahaliana ny hihaino ny resak'i Mandry eto a. Sa ve i Nesy? Nefa tsy mpanao an'izao izy a! Tonga dia mba vaho kely ange Rasefo ny varavaram-by misy azy fa tsy hiverina ao intsony izy a! Ramose! Nesy! Fa, fa ahoana izao? Tonga hamoaka anao aty izahay ranadahy a! Tonga dia manaraka anay mody izao ialahy ry Fely fa efa vita karakara avokoa ny taratasy rehetra. Fa, fa tsy azoko mihitsy ange e! F'inona ny dikan'izao e? Andao aloha dia any an-trano ny resaka fa tsy vitan'ny resaka an-dalana izany e! Ny azoko lazaina fotsiny dia efa voaporofoko fa tsy nisy nidiranareo ireny rehetra ireny ka hanaovako azafady fa toa nanivy pitik'afo hisangy ny fiainanareo aho. Hay ialahy ary kay no tena nanavotra ny fananako raha ny video hitako tao an-trano tao. Izany ve ramose? Dia ahoana ny fankahitanareo sy Nesy raha izany? Mbola tantara hafa indray lesy izany fa ndao aloha hamonjy fodiana dia any tohizana a! Eny indray ary ka. Efa reka zany ny zava-nisy e. Humm. Lalina ny fiainana ka. Zany ry Fely ny marina rehetra. Isaorana se fa tena tsara fo ka tsy nitazona alahelo taminay ta. Sady manararaotra mangataka tsodrano koa fa hiroso amin'ny sehatry ny fanambadiana izay sy Nesy anabaviny se e. Maninona tsara a! Nesy, tena marina ve izany? Eny lesy a! Mahandry ngamba ny anjaram-pitiavako iarahako mamakivaky ity fiainana ity. Fa tandremo kosa sao ampijaliana ny anabaviko raha izany fa dia asa angamba ny hanaovako anareo a! Tena mahasarotiny ahy io ka izany indrindra no nanakanako azy tsy haka aty taloha ireny. Aza manahy ianao Valy fa efa mahandro vaovao ity manoloana anao ity izao aho. Efa mahandro mpitaty rakitra ao am-piangonana ve? Tsy mitsahatra mibanjina aty na. Efa modiako fanina ihany fa tsy miala aty amiko mihitsy ny masony. FM radio, tiako be. Ary efa tena hita be ny kibony izany a. Sambatra izany nareo roa kely fa mifankatia fa za kosa ity eh. Ka zao aloha e, andeha hanampy an'i Dada hibata entana any aloha zay sy Nesy eh. Mandehana ary e. Fa toa tsy ahitan-teny mihitsy hoa Tinah e. Sa tsy salama indray dia hofahanako fromage? Mandinika ny fiainako ary Fely a. Raha mba tsy niadaladala tamin'iny bandy ratsy loha iny aho izao mety mba nanana ho avy tsara sy tokantrano ohatr'azy roa kely ireny. Izany ve? Fa angaha hono Tinah dia tena very fanantenana tanteraka fa tsy hanana an'izany intsony ka? Mazava ho azy izany ry Fely a! Iza moa no lehilahy hanambady ahy intsony amin'izao izaho mitondra kitro izao? Za ka! Sady aza atao hoe kitro izany koa ny zazakely fa tsy nisy tsininy akory ange izany tantara rehetrarehetra izany e! Fahasoavana io ka ataovy hoe fahasoavana ny anarany rehefa teraka. Mananihany ary ve sa maka fanahy ity Fely ity e? Izy hono. Tsy mba satriko tokoa ve moa saingy. Tianao ô? Ahoana ry Fely? Nisy pitik'afo nandalo tato am-poko ka nanjary nihitatra sy nirehatra izany ary niredareda tsy hay tohaina fa tsy haiko e! Tsy azoko ilay tianao ambara. Tena vao mainka midobodoboka be kosa ny foko izany marina. Akipio ara ny masonao roa e! Hay felo koba be sangisangy ratsy. Eo indray ary dia lazao e! Humm. Hitanay izy teo a! Bravo be kosa izao a! Tsy mba nampoiziko izao ny fiaran'ity tantara ity marina. Ny ankizy ireto variana mikorana fa za kosa lasa saina fa dia tsy mba nampaninona azy dahy akory ny namafa ny lasa ratsin'ireto maditrako ireto. Indrindra moa fa i Fely. Kibo be izao izay tsy azy akory nefa tena vonona ny hitia an-janako izy. Hum, tena olom-banona ireto ka. Jereo ireto izy fa tena mifaly avanja toy ireny zaza vao mifankahita ireny. Toy ny manofy ankehitriny hoe niova tanteraka lasa nanam-pahendrena ireto zanako. Ny tarehy ratsy tokoa no tsy azo ovaina fa ny toetra ratsy azo ovaina tsara. Misaotra anao Andriamanitra fa nivaly ny vavako.